La 4G Batelma vous présente Nivava. Ny batterie Large Star. Kalitao iresa-pirenena amin'ny vidiny tena mirary. Large Star vous présente Nivava. Anosy, Androy, atsimo andrefana sy Iorombe no hanomboana ny digitalisation ahafahana manara-maso ny fivezivezen'ny omby. Totosa omaly araka izany ny fifanaraha-piaramiasa teo amin'ny ministera tompon'andraikitra sy ny IFC na ny Société Financière Internationale mahakasika izay. Nahitana fihenana hatramin'ny 520 isanjato ny mpandeha ho an'ireo sambo mampitohy ny volopointy sy maro antsetra amin'izao fotoana. Ankoatra ny krizy nateraky ny valanaretina Covid-19, nisy fiantraikany goavana tamin'ny fitaterana an-dranomasina ny aratsian'ny toetry ny andro. Mitohy hatrany ny fihetsiketsehana ataon'ny mponina any Frantsa manohitra ny fampiharana ny fampiasana ny passe sanitaire any an-toerana, tombanana maherin'ny 7 sy 3 alina sy 2 hetsy ireo nidina an-dalambe androany. Ny andinindin'izay arahinao afaka fotoana fohy. Manatitra ny araby indray tomboko lahy sy tomboko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalambavao amin'ity ala ity. Ety ampanomboana dia ampatsahivina aminao fa ny filohan'ny Repoblika no hitatitra mahakasika ireo fepetra ety miatrika ny fiadinan'ny Covid-19 ao anatin'ny 12 andro manaraka sy ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eo ihany koa ny fivoaran'ny raharaham-pirenena ankapobeny. Aorian'izay dia isan'ny resadresaka hifanaovana miaraka amin'ny mpamakafaka lantoratsidà. Fanomboana ny fampalalambavao kosa ty ala ity, Anosy, Androy, atsimo andrefana sy Iorombe no hanomboana ny digitalisation afana manara-maso ny fifamezivezen'ny omby. Tontosa omaly araka izany ny fifanarahan'ny-piaramiasa teo amin'ny ministera tompon'andraikitra sy ny IFC na ny Société Financière Internationale mahakasika izay. Mitohy hatrany ny fiaramiasa hanatsarana ny digitalisation na ny fanavaozana ny fanaraha-maso ny omby eto Madagasikara. Zany hoe ny fampiasana ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao ka ireo lay kavin'omby izay soratan-tanana teo aloha izay mety miteraka osoka ihany dia soloana kavin'omby izay elektronika ary tsy afaka atao osoka intsony ary ahafahana mametraka ireo lay antotan-kevitra sy antotan-nisa sy fanaraha-maso maro isan-karazany ao anatin'izany boucle elektronika zany. Zay zany le zava-dehibe satria ny mahakasika amin'ny fahasalaman'ilay biby, mahakasika ny tompony sy ny rehetra izay mahakasika an'ilay biby zany dia ho hita ao anatin'izay antotan-hevitra, antotan-kevitra zay na base de données zay amin'ny alalan'io boucle elektronika io. No tanterana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanaraha-piaramiasa eo amin'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono sy ny IFC na ny Société Financière Internationale. Tetikasa hanatsarana ny seha-piarena omby manamafy ny politika napetraky ny fanjakana malagasy. Araka izany, omby manodidina ny 5 alina any Anosy, Androy, atsimo andrefana sy Iorombe no hanomboana ny tetikasa. Tanjona ny anara-maso ireo omby mivezivezy eto Madagasikara sy ny fanatsarana ny seha-piarina. Aorian'izay vao afaka mitodika amin'ny tsena nivelany isika raha ny fanazavana. Ny omby izay mbola voarara hatreto ny fanondranana na omby velona io na enomby. Ny zavatra hitranga zany dia tsika tsy hanondrana intsony ny atao hoe biby sur-pied moa ny lazana azy hoe omby velona. Sarotra be zany tsy maintsy misy fanaraha-maso fa vokatra voahodina zany no heverina ho ahondrana rehefa mazava tsara ny traçabilité rehetra na hena zany na henam-by fotsy na vokatra voahodina zany mba hisin'ny valeur ajoutée ihany koa zany hoe mba miteraka asa eto toerana zany lay seha-piarina. Tsy maintsy ametrahana kavina elektronika avokoa ny omby rehetra eto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Mora kokoa ny fanaraha-maso, ienany tsy fandriam-pahalemana ary ho voafehy ireo karazana valanaretina mpahazo ny fiompiana eto amintsika.
fa nahitana fienena hatramin'ny 520 isanjato ny mpandeha amin'ny sambo mampitohy any 10 pointy sy maro antsetra amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny krizy nateraky ny Covid-19, nisy fiantraikany goavana tamin'ny fitaterana an-dranomasina ny aratsiny ny toetry ny andro. Isan'ny miantoka betsaka ny fifamezivezen'ny olona amin'ny tapany atsinanana sy avaratra Tsinananosy ny fitaterana an-dranomasina. Tafiditra anatin'io ny sambo miainga aveto Mahavelona 10 pointy, miazo amin'ny maro antsetra. Tafiakatra 4 isam-bolana ny fifamezivezena vita amin'ny mpitatitra anatin'izay. Zay zao mavita 4 voyages par mois. Miala zoma 10 pointy, miditra sabotsy maraina maro antsetra, miala latsinainy maro antsetra, miditra talata maraina 10 pointy. 70 minimum. Roa farany ambany. Nahitana fidinana hatramin'ny 520 isanjato ny mpandeha mampiasa ny fitaovam-pitaterana nanomboka ny taona 2020. Ankoatra ny krizy nateraky ny amena ara-pahasalamana, nisy fiantraikany goavana amin'ny fitaterana an-dranomasina ny aratsiny ny toetry ny andro. Zao zay mavita 3 voyages par mois satria io koa magnelangelana koa ny aratsian'andro. Tsy afaka mandeha ny laka dia mitombo ny dépasse. Le toetrandro ndraiky misy 14 jours tsy azo andehanana, 2 jours mahazo andehanana, fa ty manao 12 heures de temps. Mandidina 2 alina sy 1 hetsy ariary ny sariny fitaterana an-dranomasina, miainga aveto Mahavelona 10 pointy miazo any maro antsetra, ka ny eo anivon'ny APMF no miandraikitra ny fanomanana na izany eo am-pianganana eo am-pahatongavana. Mahatra ora maro ny fitaterana ka tafiditra anatin'izay ny sakafo isam-batan'olona mandritra ny dia. Fa teny anivon'ny komuna Ambohijanaka androany no nanohizan'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny hetsika famarotana ny fitaovan'ny mpianarana. Hetsika ara-tsosialy izay natao hanampindreo ray aman-dreny amin'ny fisitrana ny fitaovan'ny mpianarana amin'ny vidiny mirary ho an'ny fidiran'ny mpianatra. Abraham Randriamanana. Tao aorian'ny komina Tanjombato, ny komina Ambohijanaka indray androany no nisitraka ny famarotana ny fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Tanterahin'ny VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga, manampy amin'ny fampidirana ny mpianatra ary manamaivana ny fandaniana amin'ny fanatanterana izany ny fisian'ny tsena toy izao raha nambaran'ireo mpanjifa. Ray volana ny fotoana ahafahana mividy fitaovan'ny mpianatra dia afaka mahazo tsara satria le fitaovan'ny mpianatra lafo dia eto mora, tsy maintsy vidiana le fitaovan'ny mpianatra tsinona dia zara raha misy an'izao dia isorana be dia be amin'ny zareo. Tony manala fahasahiranana ho anay iray aman-dreny zany le satria mba hoe moramora kokoa zany mba par rapport amin'ny vidiana mbola eny amin'ny tsena hafa. Teo aloha zao raha mandany eny amin'ny valo alina tsony na zao fitaovan'ny ankizy rehetrarehetra ny anankiroa. Izao zao lasa hoe 2,50 alina zao dia fa mahampy anazy anankiroa. Dia misaotra malagasy miara-miainga manao an'ilay za dia rina mba hitohy foana le ohatr'izao hoe. Mbola mangataka izay raha mbola misy zany amin'ny manaraka dia mbola tonga. Hetsika ara-tsosialy fanao isan-taona ho an'ny vehivavy malagasy miara-miainga ny famarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary amin'ireo komina samihafa, manoloana ny fahasahiranan'ny ray aman-dreny ankehitriny nampitomboana ireo toerana natanterahana ity hetsika ity. Tsapa ny asarotan'ny fiainana amin'izao, indrindrindrindra tao anatin'ilay fihibohana iny tena sahirana ny ray aman-dreny rehefa mampiditra mpianatra dia ny tanjonay zany dia hanampy ireo ray aman-dreny mba hanamorana ny fampidirana amin'ny mpianatra. Taona maromaro izay nanaovana izao hetsika izao, fa niova kely tamin'ity taona ity nampianay zany ireo komuna no tetezina satria betsaka ny mangataka dia nietsaka izay nanampiaraka izay azo atao izay komuna nanaovana an'ilay hetsika. Manatsimin-dra manokana fotsiny izao izay no manetsika 17 komuna eo. Tena vidiny avy any am-pambogaty izany namerotanay anazy aty, izany hoe tsy makatombo mihitsy izay fa tena hoe manatona fotsiny, manatona andray aman-dreny zany amin'ilay vidiny tena mora indrindra. Ito isan-kerinandro ny hetsika famarotana fitaovam-pianarana ataon'ny vehivavy malagasy miara-miainga raha nambaran'ny tompona andraikitra. Ny ao amin'ny tanànan'ny Mermandroso kosa no anatanterahana izany ho amin'ny andro rahampitso. Isento kely ao anaty dokam-barotra isika amin'izao fotoana atsadimy fa orian'izay no anarahanao ny tafa hoentin'ny filohan'ny Repoblika mahakasika ny fipetra hoenty miadiny Covid-19 ao anatin'ny 15 andro manaraka. Io ihany koa ny fanadihadiana mahakasika ny didy hipoitra fahobe tany Mahajanga sy ny maresaka iraisan'ny pirenena mandrapitafa vetivety ary. Feno avaliana ny tontolo andronay.
mba manararoatra ny fotoana irany dia mitady zavatra miavaka atao sakafo. Izany nahatonga na hisafidy ny spaghetti spécial, tsiro hafa mihitsy sady mora karakaraina. Tsy adino koa ny saosy tomaty spécial izay mampiavaka ny nahandronay sady vita amin'ny akora tena natoraly. Ny macaroni spécial aloha tena miavaka raha samy paty. Ianao koa safidio ny spaghetti sy macaroni ary ny saosy tomaty spécial dia ho lafatra ny sakafonao. Spécial hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Wawa Production et Telma vous présente Festival Somaro 8e édition ce 25 au 29 août 2021 à Noussibé. Au programme, carnaval dans la ville de Noussibé, soirée VIP avec Wawa, diverses animations sportives, course lac, football, marathon, morin, élection Miss et Mister Somaro et spectacle avec Raven, Naël, Tina, Tax, Tesso, Zandiamet, Rijat, Jalto, Jorshi, Rootsful, Zangarata, Bastalayan, Mad Max, Ambunj, Big MG, Stéphanie, Oulmaza, Nil Clément, Goulam, Inosbi et Wawa. Et cette année, Summertime à la plage Madirke et showcase coloré avec Diocèse. Sponsor, Envoul et THB. Anohizana ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity miandry didipotra fahobe ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny any Mahajanga amin'izao fotoana izao. Ao ireo tsy manana fahefa-mividy anatanterahana izany. Ao ihany koa ireo izao efa lasa mametraka izany ho kolontsaina vokany. Maro amin'ireo zaza no efa mihoatra ny 10 taona vao ataony famorana. Misy Larana John. 4 alina ariary hatramin'ny 5 alina ariary ny famorana eto Mahajanga amin'ny ankapobeny. Sariny izay tsy zakan'ireo ray aman-dreny antony andrasan'izy ireo ny didipotra fahobe tsy andoavam-bola. Le zanako aloha 4 ans le forana ato dia miandry ilay didipotra fahobe mbako izay mba manala fahasaranana anay ray aman-dreny. Any amin'ny dokotera aloha dia 150 000 le zazaray 3 alina nefa zao zany tena vesatra be aminay ray aman-dreny. Dia leonay zany mba miandry ny didipotra fahobe. Le fanomanana aloha eo ihany fa le tena zava-dehibe aminay ray aman-dreny zany dia le fahavitany le fora foana. Fa izay mba le efa olona fa sahirana dia efa tsy mieritreritra an'izay fa le zava-dehibe aminay zany le mba zanakanay zany vita fora dia efa izay mahafinaritra anay ray aman-dreny. Fa raha toa ka noho tsy fampina ny fiandrasana izay didipotra fahobe izay ho an'ireo ray aman-dreny sasany, ao kosa ireo izay manana ny ampy saingy efa misafidy ny hanatanteraka ny didipotra ny zanany mandritra ny didipotra fahobe. Amin'izao aloha mety hoe ataonay any an-trano le izy tia misy tsy mandomandry, misy malabary zaraina zao tia voavidinay ty fa hoe le izy faly manome anay izay koa faly mandray dia izay nahatonga an'izay zavatra izay. Izay mamon'omby aty, izay misakafo manana rehefa bebebe. Raha ny fanazavanisy tolom-bavam-bahoaka avy any Mahajanga nanaovana fanadihadiana amin'izao fotoana izao, efa lasa mipetraka ho isan'ny kolontsaina ao amin'ny faritra Boeny ny fanaovana izay didipotra fahobe izay. Le pouvoir d'achat mihitsy koa zany no olana amin'ilay olona satria manapaka zazarainy amin'izao fotoana zao 250 000 francs. Ary eo koa le araka an'ilay zay koa le fomba gasy zay anao tsy maintsy hanasa olona sy ny karazany zany dia zay zany no mahatonga an'izay angamba. Ary amin'izao fotoana zao taloha tena olona sahirana marina no manao an'izay folazaza fahobe zay fa amin'izao fotoana zao zany araka an'ilay lazaiko zay nanjary culture mihitsy le izy satria moa misy ny carnaval foana zay ataonay tamin'ny heritaona moa tsy nisy satria nafana be mihitsy le resaka covid fa nanapaka ihany zay fa telo manao 10 isan'andro angamba zay tamin'izay dia herinandro mahery zay nanapaka tamin'ny heritaona. Fa tamin'ity indray mitoraka ty moa zany dia tena betsaka tsy fantatro koa hoe tamin'ilay tsy nisiny le tamin'ny heritaona angamba ny tena nabetsaka be tamin'ity indray mitoraka ty. Zaza mihoatry ny 10 no nanaovana izay didipotra fahobe izay teto Mahajanga ny farany herinandro teo. Mahakasika ny fivoarany antotanisa mahakasika ny Covid-19 eto Madagasikara kosa indray. Olona iray no maty, 7 ny sitrana ary ny ampy 3 ireo tranga vaovao ny Covid-19 tamin'ny fitiliana miisa 3 sy 20. Izay raha ny antotanisa navoaka ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny andro ny 7 aogositra 2022 hatramin'ny androany 7 ny marary mbola ao anatin'ny forme grave.
nanomboka ny 3 martsa 2024 hatramin'ny 7 aogostra miisa 777 sy efatra araka izany ny tranga voamanina teto Madagasikara ary 707 ireo maty. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ny farana androany ny lalao Jeux Olympiques izay nitontosaina tany Tokyo, isan'ireo nahazo medaly betsaka nandritra izany États-Unis. 12 andro taorian'ny nanombohan'ny lalao Jeux Olympiques 2024 izay tontosaina tany Tokyo, androany no nifarana tamin'ny fomba ofisialy izany. Raha ny filaharana, États-Unis no nahazo medaly betsaka indrindra tamin'izany, miisa 330, 730 tamin'izany médaille de bronze, 270 médaille d'argent ary médaille d'or miisa 330. Manaraka azy Chine, miisa 20 ny totalin'ny medaly azony. Izany hoe 30 médaille de bronze, 30 médaille d'argent ary 20 médaille d'or. Eo amin'ny laharana fahatelo nahazo medaly betsaka indrindra kosa i Japon, 17 ny médaille de bronze azony, 40 médaille d'argent ary 70 ny médaille d'or. Isan'ireo nahazo medaly betsaka ihany koa i Frantsa, eo amin'ny laharana fahavalo, totaly 10 médaille de bronze azony, 12 médaille d'argent ary 12 médaille d'or, izany hoe totaly 30 ny medaly azony. Tontosandroany ny lanonana fanakatonana tamin'ny fomba ofisialy ity lalao ity, amin'ny taona 2024 indray ny Jeux Olympiques manaraka, izay ho tontosaina any Paris. Eo amin'ny resaka iraisany pirenena kosa indray mitoetra ny fihetsiketsehana ataon'ny mponina any Frantsa amin'izao fotoana izao, manohitra ny fampiarana ny fampiasana ny passe sanitaire any an-toerana. Tombanana mahery ny 7:03 ireo nidina an-dalambe androany. Raha toka mandinina ny roetsy ireo nanatanteraka fihetsiketsehana manohitra ny fampiasana ny passe sanitaire ny Frantsa, tombatrany izany ankehitriny ary lasa mahery ny 7:03. Maro amin'ireo mpanao fihetsiketsehana no tsy mandany anaovana vaksiny, saingy tsikan'izy ireo ny fampanaovana izany ankaterena. Tao anatin'ny 3 herinandro ny sy ny fidinana an-dalambe, ny tombo avy telo eny ireo resy lahatra amin'ny fandavan'izany. Hatreto tsy mbola fantatra mazava ny ho toy ny hetsika izao, tsy mbola fantatra ihany koa raha toka iaino fitakian'izy ireo ny governemanta any an-toerana. Voatazona aloha hatreto fa manomboka rahampitso alatsinainy no hiatra ny fepetra fitakianany passe sanitaire ity. Fa mitotaly mahery ny 9,5 hektara ny velarana ala kilany afo tanteraka tao anatin'ny 10 andro tany Grèce, araka ny tombana azo farany hatreto tsy mbola voafeny afo ary mihitatra hatrany. Tsy misy fivoarana hatreto ny doro-tanety mitrangany Grèce, 10 andro ny siny izany, mahery ny 9,5 hektara no fantatra amin'izao fa kilany afo tanteraka. Tranga fahamaizana goavany indrindra any an-toerana izao raha ny fanazavana. Hatreto mitoy mihitatra ny afo ary tsy mbola voafehy izany. Manoloana io, nanafaingana ny famindran-toerana ny mponina ny tompona ndraiky mpanjakana. Raha tsy ahivina, tanàna miisa 5 no voaterina findramonina ihany koa. Isan'ireo tanàna potika naterana ohatra ny tanànan'ny Roviès, nahitana firehetana lehibe ihany koa ny tao amin'ny tanànan'ny Afidnes. Isan'ny antony faharetana kosa ny fiakaran'ny hafanana diso tafahoatra na ny canicule any an-toerana. Izay ny mamarana ny fampahalalam-baovao azadimy fa hoarahana mivantana eto amin'ny fitalavitra kolo any tafa ho ataon'ny filohan'ny Repoblika mahakasika ny fepetra enti-miady ny Covid-19 ao anatin'ny 12 andro manaraka sy ny raharaham-pirenena ankapobeny. Isy ihany koa ny resadresaka iarahana amin'ny mpamakafaka politika lantoratsida orian'izay. Mandra-pitafa vetivety ary.
dia ny toetra ra-pirenena ny sosialim-bahoaka ary mazava ho azy ny resaka covid-19 sy ny amiana ara-pahasalamana. Arahanao mivantana miainga avy eto amin'ny lapam-panjakana eto Ambohitsoroatra izy ity, arahinao mivantana ihany koa amin'ny televisiona malagasy ny radio Madagasikara ary ireo haino aman-jery tsy miankina rehetra manerana ny nosy. Mpanao gazety solotena ny ireo haino aman-jery tsy miankina raha teo miaraka amiko amin'ity alina ity Abraham Razafy avy amin'ny TV+ Madagasikara. Miarabanao Abraham. Miarabanao miora ary miarabantsika rehetra mpanaraka an'izao fandarana manokana irana amin'ny filohan'ny Repoblika izao ary miarabasady ihany koa anao Andriamatoa Filo Rajoelina. Manatitra ny araba Andriamatoa Filo. Miarabanao mianada miora sy Abraham Razafy amin'izao takarivo zao ary miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy tsy vaky volo izay manaraka mivatana izao ady-hevitra tafatafa dinidinika fa indrindra no entina ny ampahafantarana vahoaka malagasy ny toedrara ankehitriny sy ny tokony ho atrehantsika ihany koa manoloana ny fiainam-pirenena. Andriamatoa Filo, vaovao mafana be tato anatin'ny herinandro vitsivitsy izay ny mikasika ilay fifofona ny ainao sy ny resaka fanonganam-panjakana ny 1 Jolay raha tahivoka kely no nanao fanambarana ny tolipam-panao lalàna ambony fa nisy teratany malagasy vahiny tratra ny kasany ifofony ainao. Misy moa ny laza fa hoe cinéma commenté nanaitra ihany koa ny anaran'ireo olona izay voatonona tao anatiny ny raharaha iny mbola idirana lalindalina moa izay rehefa avy eo fa ny sesisesy ihany koa ireo filazana fanamelohana iny tranga iny mbola tsy naheno feo ny feonao izay mikasika iny raharaha iny Andriamatoa Filo ka raha rotina ianao amin'izao alina izao. Ia, sotranao amin'izay fanontaniana izay miora ary eto am-pidehoana aloha dia fisaorana mitafotafo no atolotro an'ireo olo-pirenena mpitondra fivavahana ireo fikambanana antoko-mpanao politika marobe izay nandefa afatra fankahirezana na tamin'ny alalan'ny antsoratra io na tamin'ny alalan'ny fandefasana an'ireny afatra maro isan-karazany ireny. Tena teti-dratsy mamao fady no nokasaina natao teto amin'ny firenena. Fa noho ny fitahian'Andriamanitra lehibe dia voasakana ary tsy tanteraka izany teti-dratsy izany. Tsy itsika ny mahay indrindra na ny tafika no mahay miaro indrindra fa fitahian'Andriamanitra lehibe no tsy natotosa an'ireny fikasan-dratsy izay ho resahantsika misimisy rehefa avy eo fa dia ny tena moa manam-pinoana raha teo ary izay indrindra no izarako amintsika ny tenin'Andriamanitra izay azoko ao amin'ny Isaia 1:170 izay manao hoe aza matahotra ianao fa momba anao aho ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao mampahery anao aho sady mamonjy anao eny mitatana anao amin'ny tanànan-kavanana ny famarinako aho. Zava-dehibe zany teny fankahirezana izay azoko izany. Manoloana an'izany toedrara ankehitriny dia ataoko fa ny zavatra nitranga sainga natao teto amin'ity firenena ity dia efa mihoatra ny fefy ary tsy azo leferina indrindra mamao fady ny zavatra nokasaina natao teto amin'ny firenena ary milohako tanteraka mihitsy satria rehefa ny fiandrianam-pirenena no voatoatoana dia eto mba manome afatra kely ho an'ny malagasy rehetrarehetra na ny mpanao politika na ny olon-tsotra fa rehefa ny fiandrianam-pirenena no voatoatoana dia tokony mirahina isika malagasy, tokony sary-piaro ary mijoro miaro an'izany fiandrianam-pirenena izany. Ary indrindra na androany na rapitso na roviana dia tsy tokony isintsony izany hoe fikasana amono filoha pirenena izany. Tsy tokony hiverina intsony ireny tantara ratsy nitranga tamin'ny andron'ny Ratsimandrava ireny. Ary tiako ny mampatsiahy fa ny filohan'ny Repoblika dia filohan'ny malagasy rehetra. Ary tsy tokony tsy fitovikevitra
no ampiasaina ny mpanao politika na ny olona na ny sokajy rehetra hoentina anakorontanana nyty firenena ity. Tsy azoko ekena noho izany ny fampiasana ny herisetra ary meloka tanteraka ny hetsika sy ny fikasana ny andatradra ny samy malagasy indrindra moa fa ny androm-panjakana izay novidiny vahoaka no anaovana an'izany dia ataoko fa efa mihoatra ny fefy. Ekeny ny tsikera, ekeny ny fanaratsiana. Mety mbola azo leferina ihany ny famafazana ny lainga, fa kosa ny fieritreretana andrava ny fitondrana indrindra amin'ny alalany famonoana amin'ny filohan'ny repoblika izany dia ataoko angambany fa tena melohana amin'ny heriko iray manontolo mihitsy ary fahavalo-pirenena izay mikasa ny anao an'izany na ny ato anatiny na ny any ivelany. Ary betsaka moa fa mbola mitoy zao ny enquête au fond ataon'ny fitsarana ary mahatoky tanteraka an'izany ny mba hipotrany marina tanteraka amin'ity raharaha ity fa ny zavatra azoko lazaina kosa dia tsy tokony hisintsony ny zavatra ohatran'ireny satria mety hiteraka zava-doza ho an'ny firenena ary mety tsy tapesipesena ny fiatraikany raha toka tonga amin'izany fanakorontanana indrindra tsika samy malagasy no tonga amin'izany toe-draharaha ratsy zany eto amin'ny firenena. Andriamatoa filoha Apollo 21 no anarana mitondranana izay tetikasa fikasana hamono olo-mpanjakana ambony izay ianao anisan'ny tao anatiny no amafisina mafy dia mafy ny filaminana sy ny fandriampahalemana manodidina anao na ny fidirana atao anatin'ny lapa izany na ihany koa amin'ny alalan'ireo convoi izay mitondra anao misy andreny fanamafisana mafy be ireny. Apollo 21 Andriamatoa filoham-pirenena arak'izay nambara teo izay ny fantatra araky ny efa fantatry ny maro dia olona akaiky anao no anisan'ny maro be voatonona ao anatin'ny ity projet Apollo 21 ity. Anisan'izany ny voalaza aloha hatreto fa conseiller diplomatique anao tany amin'ny taona 2024 hatramin'ny taona 2012 sy 2024 Andriamatoa raha fanoharana izay araky ny efa voalaza teo moa zany fa nitazomina amponja vonjimaika eny tsy hafa amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ireo olona maromaro izay tsy ho tany saiko eto fa irahantsika malala iza daholo no voalaza ao anatin'izany Apollo 21 izany. Ahoana ny andraisanao an'izany Andriamatoa filoha hoe manana confiance amin'ireo mpiara-miasa aminao ve ianao amin'izao fotoana izao tarihan'ireny zavatra nitranga ireny? Le farany movaliako angambany hoe lazainao hoe mpanolotsaina tamin'ny androny izay moa mivoalaza ihany koa zany tamin'ny androny teteza mita ilay atotonin-kotrika an'izao fanonganam-panjakana sy tedi-dratsy zao tiako aloha ny manamarika ary tsy zaharery ny voanio fa maromaro angamba ny olona voanio satria mety mananaty-doha tokoa le olona ary planina matipaika ny zavatra natao ary betsaka ny olona manodidina voatonona hoe voakasika sy ao anatiny zao toe-draharaha mamofady zao fa ny voalohany dia tiako ihany manamarika fa le voalaza anao le olona teo io dia tsy mpanolotsaina conseiller diplomatique ko mihitsy tamin'ny androny tetezamita ray zay ny fanendrena conseiller diplomatique zany dia misy ny décret nadidim-panjakana ary misoratra mazava any amin'ny journal officiel zany tsy afaka fafana fa indroa ihany nahitan'io rangahy io ary tsy conseil diplomatique ako zany mihitsy izy zay aloha zany ny voalohany ny zavatra tiako ambara. Faharoa dia ianao manontany hoe afaka tokisana ve ny manodidina anany zavatra tsapa tao anatin'izy iny dia réseau goavana be no niketrika nikotrika an'izany Apollo 21 izany zay hoe izahana hoentina kanany fitondrana moa amin'ny fomba fenabibiana sy ny fanafarana mpiara-manady avy any ivelany ny fampiasaina ihany koa
ny tafika teto anatiny so ihany fa iray ny tafika ary tsy mivaky fa nisy olona vitsivitsy kosa zay tompony lakile amin'ny resaka fitaovam-piadina amin'ny resaka renseignement sy information dia niezahany reny olona zay nanao tedi-dratsy reny ny infiltrena avokoa noho izany dia mila mailitsika satria efa manakaiky ary efa mangia-zava-doza ny zavatra nitranga raha ny planina zay napetraka zareo teto amin'ny firenena hoentina anonganam-panjakana. Araka nefa voalazan'ny miora teo ndre matoa filoha betsaka ihany koa nefa no tsy mino hoe tena nisy zany planina matipaika araka ny voalazanao izany entina anonganana ny fanjakana sy aminona mihitsy olo-panjakana eto Madagasikara. Araka nambara teo dia avy eo anivon'ny mpanohatra aloha amin'izao fotoana izao mbola tsy misy voatonona mihitsy eo anatin'izany zany hoe amin'ireo olona manodidina anao ihany aloha hatreto na ao anatin'ny fanjakana no afaka nanatanteraka an'izay tetikasa na paikady entina anonganana ny fanjakana izay. Andriamatoa filoha ahoana no mety ho anazavantsika hoe rehefa manazava ny fanjakana dia tsy manana intsony an'izay confiance fahatokisana ho ataony vahoaka izay ny fanjakana amin'izao fotoana izao raha vao miteny zany ny fanjakana dia lasa ohatrany hoe karazany hoe tsy misy an'izay fahatokisany vahoaka izay intsony légitimité ny resantsika Andriamatoa filoha. Ny voalohany ka manteneniko anao ny légitimité tena manana légitimité ny fanjakana mety fahitan'ny olona vitsy zay ny mpanohatra misy foana ny mpanohatra maneran-tany ny mikasika an'le hoe Apollo 21 tenenao tao efa namariny ny procureur de la République ny fisiny io ary misy proof any ampelantanana zareo raha izay ny zavatra fitsinina angamany dia hoe planina matipaika sy matianina ilay Apollo 21 ny teny ianao tao hoe tsy misy ny fatokisana andrasana isy ho faty ve zany vao hipetraka ny fatokisana andrasana isy olona ho faty eto amintsika zay tsika vao hiteny hoe io fa marina la izy na dia efa mipetraka daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'ny planina tao. Zavatra roa fotsiny ana ny tiako ambara jereo fotsiny ny tantara taty amin'ny continent afrikanina efa bolana lasa izay telo volana sy tapany lasa zay nisy namono laza fa voatifitra araka ny filaza ny filoham-pirenena ny Tchad Idriss Déby tsy film zany Abraham Razafy sa misy afaka mbola ilaza ve hoe namono teny sa film 18 avril 2021 no amaty Idriss Déby taty amin'ny continent africain. Fantatro tsara io filoham-pirenena maty io mifampiresaka amiko tsara ary mifampiresaka ny olana zay misy itovizany iainanay mirala nareo mpanao gazety dia dinio ary dinio tsara ny tantaran'ny firenena. Ny zavatra teneniko anao dia tsotro matoa misy ny olana sy ny fikasana ifofon'ny aiko dia noho ny fiarovako ny tanitsika noho ny fiarovako ny tombotsoa an'ity firenena malalatsika ity raha izay. Faharoa film ve ny nafatesany namonona ny filoham-pirenena tany Haïti Jovenel Moïse hitanareo reny sary mandeha amin'ny anao manjery rehetrarehetra reny mercenaire efa misa 4 no nanafika anazy tao an-trano tafiditra tao an-trano ary bala 12 no tifitra anazy teo amin'ny vatany. Film ve zany zavatra rehetrarehetra any ray volana katroka androany no nafaty any Jovenel Moïse tany Haïti tamin'ny 7 jolay 2020 vao tsy ampy herinandro vitsivitsy akory koa zay no antsatoana antsy ny filohan'ny teteza mita ny colonel Assimi Goïta tany Mali. Film ve zany zavatra zany ka eto aloha dia mampitandrina ny olona rehetrarehetra eto amintsika fa efa mihoatra ny fefy ny zavatra tiana atao eto amin'ity firenena ity. Ho azavaiko aminao satria efa niresaka tsika teo ary araka ny tatitra sy ny fanazavana efa nataon'ny procureur de la République
dia nanamafy an'io atedi-dratsy etrina amin'nona sy akana ny fahefana efa voarakitra izany planina Apollo 21 zany. Eto zany dia noho ny fanazavana ifanoetiny procureur général dia amin'ny mafiloam-pirenena an-tena moa dia mahazo ihany mitatitra hoe inona ny zavatra natao tao an'izany Apollo 21 zany. Ny Apollo 21 dia fantatritsika tsara ary efa nilazainy procureur général de la République fa nisy ny fangatahana famatsim-bola hoentina anakorontanana ny firenena sy aminona ny tompon'andraikitra maromaro teto amintsika. Tsy nandahan'izany ny orinasa anankiray fa nisy mihitsy io taratasy io fangatahana an'izany. Inona le plan Apollo 21? Ny plan Apollo 21 dia mazava ho azy fa hoentina zany akana ny fahefana aminona ny tompon'andraikitra vitsivitsy. Fa ao anatin'ity zany le Apollo 21 dia efa nazavain'ny procureur de la République ihany le izy fa hitondra ny élément zay efa nazavainy moa azavaiko amin'ny voaka malagasy eto. Ao anatin'izany dia hoe misy vola 5 millions d'euros ny tedi-bola hoentina anaovana an'izany tedi-dratsy zany. Ao anatin'izany dia misy phase anakefatra. Lazainy zareo io misy ny phase Houston, phase allumage, phase décollage ary phase sur mise sur orbite. Ao anatin'io zany dia misy ny hoe achat en équipement, transmission et armement. Ary anisan'izany ny fakana commando anaky 540 avy any ivelany. Ao anatin'izay zavatra izay. Hitanareo tonga mansary tany Haïti, commando 420 ny tafiditra tao Haïti. Tafiditra tao amin'ny toerana fatoriny ny filoham-pirenena, ny tifitra ny filoham-pirenena haïtianina. Zay namako ihany koa iny filoham-pirenena iny. Hitanareo nga tamin'ny Covid reny nanao visioconférence niaraka tamiko izy. Ary niresaka ary mifampiantso matetika izahay mirahalahy. Ao anatin'ilay ity tedi-dratsy ity zany dia misy ao anatin'ilay izy ianao moa ny teny hoe mpanao politika aleo ny enquête nitondra azy fa tsy afaka hiteny fa ny afaka teneniko anao ny renseignement azonay ny zavatra rehetrarehetra hoe pelatanana dia misy mpanao politika ambony tafiditra ao anatin'izao zavatra ao. Mpanohatra sa mpanohana dia matofo aleo ny fitsarana ny teny amin'izay tsy afaka hiteny fa ny fitsarana sy ny enquête io ny vao manomboka ny enquête miditra amin'ny enquête au fond nitsika izao hoe ary za dia manome toromarika mihitsy misaotra ny fitsarana hoe tsy tokony sy nitsony ny zavatra ohatran'izao. Ny hevitra tsy mitovy mety ekeny fa ny famony kosa efa mihoatra any zavatra tokony ho izy. Toizako ihany ilay izy ao anatin'ilay phase Houston. Ianao moa ny teny teo dia misy ihany hoe conduite des opérations de déstabilisation sociale. Efa nataony zany fa tsy naomby. Efa nataony zareo zany ary mbola mikasanao an'izany zareo conduite des opérations de déstabilisation sociale. Fanakorontanana ara-tsosialy eto amintsika au sein de toute l'administration et dans les chefs-lieux de province. Zany zavatra ao anatin'ny plan zareo. Plan zareo phase à allumage, neutralisation de 5 personnalités emblématiques du régime. Fantatra io fa tsy afaka miteny fa aleo ny fitsarana no aneo an'izany satria zavatra rehetra fa nitenen'ny procureur dia mafisiko. Réénumération, sécurisation des responsables de forces de défense et de sécurité. Maromaro ihany ny mpitandro ny filaminana ambony voatonona atao anatin'io ny contactena ry zareo ary fantatra ry zareo ary be dia be ny olona ao anatin'io tsy teny mihitsy eto ny resaka association, ny resaka groupement, ny resaka fikambanana maro isan-karazany tsy hanonona an'izany ny ataoko eto fa fantatrareo nga mantiako lazainy. Indemnisation des troupes au sein des forces de défense et de sécurité. Misy vola ato fa tsy tononiko ilay izy. Indemnisation des leaders syndicaux, des leaders au sein des organisations des sociétés civiles. Tiako lazaina zany ao anatin'ity dia misy plan BDB hoe inona ny zavatra tokony ho atao fa tsy afaka dévoilena moa ilay izy satria mbola ao anatin'ny fampitorana tanteraka fa tsika koa mba te hitondra ny mangarahara mba te hitondra ny marina eo anatrehan'ny vahoaka malagasy dia zay no
anjara no entina ilaza amin'ny vahoaka malagasy fa zavatra mamaofady no anaingana tao teto amin'ity fireneny ity fa misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika fa noho ny fitahiny dia voasakana izany tedi-dratsy rehetra izany. Andriamatoa Filoha, miaino anao ohatra ny mamaky an'le plan teo iny ohatra manana impression zany hoe efa mivoaka ny didim-pitsarana satria na ny communication hoentin'ny mpanohana anao dia milaza avy hatrany fa ohatrany hoe efa meloka le olona manaja an'izay droit la défense izay ve ny fanjakana ianao ve manome toky fa tena malalaka ny fitsarana ao na ny asany araka ny tokony ho izy ao anatin'ity fanadihadiana ity fa tsy hametraka tsindry amin'ireo mpitsara mpanao famotorana ary anaja ihany koa ny zo ananan'ireo olona izay voaroroy ao anatin'ity fitsarana ity satria fantatritsika aloha zany zao fa mbola manaja an'izay droit présomption d'innocence zay tsika Andriamatoa Filoha. Ohatrany malasa saina ihany le fanontanianao Abraham Razafy ao anatin'ilay izy ny manao enquête ao anatin'izy dia ny brigade criminelle nanao ny enquête napiny ny tao amin'ny gendarmerie Pyrénées natrehany procureur général de la République. Za milaza aminao fa raha ny zavatra profy eo am-pelantanana zareo rehetra no avoakan zareo mety ho sarotra ny raharaha eto amin'ny firenena matokony fitsarana noho izany ary marina hoe misy présomption d'innocence fa ianao hoe Abraham Razafy raha efa nisy andeha ikapa famaky ny lohanao dia mbola hiteny ianao hoe misy présomption d'innocence sy ny olona iny ikapa ny lohanao hamono anao dia hiteny ianao hoe oka aloha fa mbola misy présomption d'innocence iny olona iny ka zay ny teneniko hoe aoka kosa tsika mba ho sari-piaro amin'ny fiandrianam-pirenentsika. Za tsy filoham-pirenena na antoko fa filoham-pirenena ny vahoaka malagasy rehetra iray manontolo ary zay ny teneniko hoe aoka tsika tsy anaiky ho zarazarainy na amin'ny hevitra na amin'ny faneho-kevitra fa mety ho zava-doza ny tranga eto amin'ity firenena ity. Andriamatoa Filoha, araka ny voalazanao teo ohatra mahita dénominateur commun ihany ao anatin'ny le famonoana filoham-pirenena teo ao anatin'ny reto ihany koa misy teratany vahiny Andriamatoa Filoha manahoana ny fifandraisan'ny Madagasikara manahoana ny fifandraisanao amin'ny ireo firenena izay Frantsa moa zany resana satria teratany frantsay no anisan'ny voatontonona ao anatin'izy ity ao anatintsika ihany koa ao anatin'le hoe mbola miady an'ireo nosy malagasy tamin'ny farany teo Andriamatoa Filoha misy an'ireo régimenta frantsay zay nakany amin'ny Îles Éparses ahoana ny fifandraisantsika ahoana ny fifandraisanao amin'ny Frantsa amin'izao fotoana izao. Ny zavatra lazaiko anao tao ny zavatra tsara ho fantatsika aloha ary zay manoloana n'le fanontanianao tao nareo angamba mety afaka manontany any hoe fa iza marina moa le vao lay olona adonikotrika voalaza fa adonikotrika mbola mila apatsiahivina ve hoe anisan'ireo adonikotrika hoe fa nivoaka tany amin'ny anao manjery zany dia misy colonel nisotro ronono frantsay anankiray izay nitondra ny tafika piady tany a-Tchad nitondra ny tafika tany a Kosovo tany Afghanistan dia inona mbola lazaintsika amin'izany aloha fitsarana no andeha ary zay no mahasorenana mihitsy ao anatin'izao teo-draharaha zao satria jareo tsara fa amin'ny filoham-pirenena Emmanuel Macron nisy namelaka tamaina fa tsy hoe isy amono tsisy hoe isy anao nafatra commando fa ny mpanohatra anazy voalohany indrindra Marine Le Pen no nanameloka satria lay république mihitsy no avotoatoana ka tsika eto diso débat raha
miteny an'izay zavatra rehetrarehetra zay. Ianao moa miteny hoe inona ny fifandraisako amin'ny frantsay a, ny fantatra aloha hatreto dia aloha ny enquête no amaritra ny zavatra rehetrarehetra zay mitranga. Ny fifandraisako amin'ny frantsay tsy misy olana manokana fa ny fijoroako kosa ny fiarovako ny tanindrazana sy ny fanoloran-tenako ny tanindrazana, zay ny anahy no mibaiko ahy. Misy fiantraikany ara-diplomatika ve ireny zava-nitranga reny eo amin'ny Madagasikara sy la Frantsa? Miankina amin'ny enquête zany zavatra rehetrarehetra any. Acte isolé ve nataon'ireo olona reo sa inona ny zavatra mitranga? Tsy voatery hoe ny ataon'ny zay atera-tany malagasy any ivelany ane dia hoe ataon'ny firenena anankiray, fa ny enquête no anamaritra an'izany hoe hatraiza ny fetra an'ity raharay ity. Anisany voalaza ihany koa Andriamatoa Filoha fa mpanolontsaina ny Monseigneur Audon Razanak'olona le voalaza fa ato miketrika sy mikotrika n'ity Apollo 21 ity ny fifandraisanareo sy ny fifandraisan'ny président n'izany hoe conseiller eo anivon'ny katolika no manao asa ohatran'ireny na pakiady ohatran'ireny. Ja, raha ny CV sy ny carte de visite ny lay Adonikotrika aloha dia milaza an'izay hoe mampanolontsaina ny archevêque n'Antananarivo izay ny ao anaty mifamarinana izay sy ny tsy famarinana tsy fantatro, tsy afaka izany iteny fa ny zavatra tsara ho fantatra fotsiny dia ny Vatican, ny Paparay Masina dia nandefa hafatra mankahery ary indrindra manameloka ny fikasan-dratsy zay nizahana natao teto amin'ny firenena. Zay ngamba ny afaka lazaiko mikasika an'izay Abraham. Mandeha resaka Andriamatoa Filoha fa io ato tongokotrika io dia saika ho atao Prime Ministre midika ve zany Andriamatoa Filoha fa hanolo Prime Ministre ianao handrava gouvernemanta? Ohatran'ny gaga mihitsy ao anatin'ilay resaka natao hoe voatonona hoe ho atao Prime Ministre io Adonikotrika io. Voalohany aloha mbola tsy nanao entretien tamin'ny olona mihitsy aho hoe ho ataoko Prime Ministre raha izay. Dia magaga anao hoe fa maninona misy misoratena ho tony voatango hoe tonga dia milaza avy hatrany hoe ho atao Prime Ministre nefa mbola tsy natao kory na ny entretien raha izay. Faharoa ny Prime Ministre Christian Tsay dia olona mahitsy manao ny asany araka ny tokony ho izy ary indrindra mbola tsy nandrenesanareo feo ngambany izany ary mbola tsy statitra mihitsy tonga taty amiko hoe misy zavatra maloto nataony zany ny Prime Ministre Christian Tsay zany ary zay no eto no lazaiko efa nilazaiko io tamin'ny ny cardinal sy ny solitenany katolika izay nakany amiko hoe tsy manana eritreritra mihitsy anolo Prime Ministre izany satria olona mahitsy manao ny asany ara-dalàna ka tsy hitako zay hoe antony anoloana ny Prime Ministre Christian Tsay. Iverenako amin'ilay teo hoe inona zany tena fifandraisanao Andriamatoa Filoha amin'ny le voalaza fa ato mikotrika an'ity Apollo 21 ity satria voalaza fa hoe conseiller diplomatique anao tamin'ny andron'ny Tete Zamita izao ihany koa mandeha hoe saika natao Prime Ministre. Inona ny relation anao aminazy? Tsy misy. Indroany nahita ny olo tamin'ny fiainako mipetraka teto amin'ny seza teto tamin'ny andron'ny Tete Zamita zay naniry izy hoe mba ho atao ambassadeur any Madagasikara any Frantsa zay nilaviko satria raha ny ekeko dia efa mety ambassadeur atany ngambany izy dia ny faharoa nisy inona misy teo fampisehoana ara-pivavahana natao dia zay no nahitako an'io fa tsy mahafantatra manokana an'io Adonikotrika io sady tsy mpanolontsaiko velively mihitsy io olona zay voatoniny io. Nambalanao teo Andriamatoa Filoha fa mahafapo anao ny asan'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta fa manahoana kosa mikasika ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta nandehany koa ny resaka fa hoe hisy remaniement hatramin'izao aloha mbola tsy misy ilay remaniement manahoana mikasika izay? Mikasika ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta
efa fantatra roa angamba ny fanzavatra nataony dia efa napetraka foana hoe tokony hisy ny évaluation na ny mpitondra ny tenako zay filoham-pirenena na ny prime ministre na ireo mpikambana rehetrarehetra na ny vahoaka dia afaka mijery ihany koa zay hoe fiasan'ny gouvernement zay ny indrindraindrindra ny hoe mamaly ny etahitan'ny vahoaka ave mamaly ny olana zay iainan'ny vahoaka ave zay no zavatra mitranga ny zavatra afaka lazaiko efa fantatra an'izay zany ohatra ny ekipa rehetrarehetra ohatra ny ekipana foot ohatra ny ekipana baolina tsy maintsy misy foana ny soloana rehefa hita fa misy ny lesoka ao anatin'izany mpikambana ao anatin'ny gouvernement zany ary eo indrindra no lazaiko hoe misy no tena manao ny asany aloha ao anatin'ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement misy no mahatratra ny tanjona sy ny velirano izay napetratsika fa tsy avenina ihany koa ary za dia vonina mihitsy anarina ny lesoka rehetrarehetra tsy avenina fa misy dia misy no tsy mahatratra manatanteraka amin'ny velirano zay atao tsy mahatratra tsy maharaka ny afainganam-pandeha zay tokony atao ary tsy maintsy isy ny fanovana an'ireo zay mazava ho azy moa zay tsy mahatanteraka an'izay asa sy andraikitra nakiny amin'izy ireo zay iverena kely resaka paolra fanoharana teo azafady Abraham fantatra fa nisy ilay taratasy nanefa n'io lehilahy io tany amina orinasa lehibe mitrandraka fiololora any Tsimororo Bemilanga dia Madagascar zany fangatana famatsim-bola entina anakorontanana firenena nilaza moa ity orinasa goavana ity fa nisy tokoa izay taratasy izay fa tsy nanome ny vola izy tao anatin'io taratasy io somary manaitra kely hoe nanome antoka ity paolra fanoharana ity fa ho vaovany olona Madagascar ary afaka hanomboka fitrandrahana izy ireo fantany no tena manitikitika Andriamatoa Filoha hoe voamarina tokoa fa misy an'izany fiololora zany eto Madagascar nefa fa manina mbola tsy trandrahana fa manina mbola tsy ampiasaina zany ia araka ny teneninao teo miora dia io taratasy io dia profo tokoa eny am-pelatana ny fampanohavana ankehitriny ary anisan'izany moa efa nanaiky an'izany Madagascar Wall ny fisiany taratasy io ary ny fangatahana teti-bola hoentina anonganam-panjakana sy anakorontanana ny firenena eto amintsika zay zany ilay profo nolazainao teo Madagascar Wall tokoa dia orinasa mamokatra fiololora zay tena akora tena ilaitsika tokoa io fiololora io zany satria afaka ampiodinana ny milina famokarana herinaratra eto amintsika ary anankiroa ny toerana zay trandrahan'ny Madagascar Wall ny voalohany dia Tsimororo ary ny faharoa dia i Bemilanga efa ela tokoa no nanariny ny vahoaka malagasy mba hoe hisy vokatra izany fitrandrahana petrôle na fiololora zany iny ary nanira amin'ny maly eo ary moa dia efa nanao nira n'io Bemilanga io hoe raha oviana no hitranga asa angamba atsoatsy no tonga i Bemilanga dia itsika koa tsy ho lany vatsy efa ela maly eo no nanao an'izany hira zany ankehitriny efa taona maro zay ngamba dia efa fantatra fa namokatra i Tsimororo eo anatin'io zany dia misy tokoa ny vokatra efa azo fa ny olana dia misy satria ny transport ny Tsimororo par batonga eto Antananarivo eo amin'ny 360 km eo dia eo amin'ny 650 ariary eo ny litre ny transport miala ny Tsimororo satria mbola tsy praticable mbola tsy afaka ale zany ny lalana dia ny transport nefa ny tanà Toamasina dia 100 ariary ny litre io zany no olana lehibe ary ny amin'ny Tsimororo zany raha ohatra ka camion 30 mètres cube ny tokony ho zakany camion anankiray dia noho ny faratsiany lalana zay ratsy dia ratsy zay satria tsisy tomobile mihitsy makany dia 15 mètres cube ihany no afaka hoentina za eto zany dia tena miteny mihitsy hoe tsy maintsy ho jerevantsika ny vahaolana
mikasika an'io tsisy navaha mihitsy io io olana tsy miroro io hatramin'izay ny afaka lazaiko imiora dia tena manan-karena isika malagasy amin'ny arenam-pirenena ary indrindra raha toa ka vitatsika ny mametraka ny fifanarahana aradrariny sy ny fitsinjarana aradrariny ny arenam-pirenena eto amintsika dia tsy tokony hahantra intsony ity firenena malalatsika ity fa ny zavatra mitranga nefa ny de zao ny fifanarahana rehetrarehetra teto amintsika dia tsy nisy tombony mihitsy ho an'ny vahoaka malagasy hatramin'izay ame ohatra anankiroa aminareo fotsiny ohatra raha resaka fitrandrahana ny QMM izay mitrandraka ilminite dia efa 17 taona zao no nitrandraka teto amintsika nanomboka tamin'ny taona 4 no nanomboka nitrandraka ny zany QMM zany ilminite sy zircon moa zany no trandrahana ao amin'io voalaza ny tsika malagasy fa actionnaire ao anatin'ny QMM 20% fa hatramin'izay 17 taona zay mbola tsy nizara dividende na bénéfice na $1 azy mbola tsy azo ny firenena malagasy tamin'ny 2004 no nanomboka nitrandraka i QMM zay ne ny olana lehibe eto amintsika ny anisany nazahoako olana dia ny fiadivana ny tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy anisan'izany mikasika ny Ambatovy. Ny Ambatovy dia mitrandraka nickel sy cobalt ary isika no firenena faharoa maneran-tany izay mamokatra nickel be indrindra ary amin'izao tsika miteny zao nickel io dia efa miakatra raha $8,000 ny courny zany heritaona lasa ankehitriny dia 19 530 ny courny nickel. Inona zavatra mitranga eto amintsika ny taxe na ny redevance minière eto amintsika dia 2% tatayary mbola miala be dia be dia 1,40%. Tsy izao fitondrany zao nanao an'izany tsy izao fitondrany zao no négocianareo QMM sy Ambatovy reo ary zany ny azahoako olana ny fiarovako ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy ny tombotsoan'ny firenena malagasy dia azahoako olana be dia be. Botswana zao 6% ny anazy no taxe zay miditra ao anatin'ny Botswana amin'ny fitrandrahana ka zay ny teneniko hoe manan-karentsika fa ny hetra miditra amintsika dia indrisy fa izay nanao siniany reny fifanarahana rehetrarehetra reny dia mitsotsotra any amin'ny toerana misy an'zareo any amin'izao tsika miteny zao fa ny vahoaka malagasy kosa dia raha malala ny tiako lazainy mbola asa be miandry amin'ny fanarenana nyty firenena ity fa raha tsy miray fotsika raha tsy mifanampy miara-amin'ny misala isika rehetrarehetra dia milazanareo zaran'ny olona ry korotana eto tsika zaran'ny olona ry ikorotantsika hifamono eto tsika malagasy fa ny ary-pirenenantsika mandeha foana. Laizanaty zany Andriamatofoloha ny 7 isanjato ny recette fiscale atsika aloha zany dia mbola avy amin'ny Ambatovy daholo efa reprendre moa zany ny production ny Ambatovy atao anatin'ny 3 volana izay ny antaniny maro ihany koa satria efa nisy an'le projet na ny tetikasa hoe tsy hoentina amina camion le avy any Atsimorora fa anaovana pipeline ny hitondrana anazy hitaritana anazy zany mba hialana amin'le lalana izay efa nisy ihany koa araka ny fanambarana nataon'ny Jirama farany teo Andriamatofoloha hoe 10 millions de litres no marché azon'ny Tsimorora zay hita fa mora kokoa araka ny étude natao sady efa natao ihany koa ny essai technique amin'ireo machine mahakasika ity fiololora ity aiza ho aiza ny mety ho fanantenana amin'izay fampidinana ny jiro izay raha misy efa traikany marina amin'ny mpanjifa izay. Tsako fantatrareo ihany aloha fa anisan'ny zanona mety remarque hoe efa ely io no tokony natao fa zao le izy vao natao hoe atovy ny essai satria le fiololora zany tsy maintsy mbola atambatra amina matière hafa vao afaka ampiasain'ny Jirama. Zay ny voalohany. Faharoa vao tonga teto amin'ity toerana ity mihitsy
tamin'ny volana febroary 7 sy 20 dia efa niteny hoe jerevo inona zavatra afaka atao ny groupetsika ave tonga dia apetraka any Atsimororo ny famokarana herinaratra dia mitarika ligne efa natao ny étude an'izany fa lafo be afaka misy orinasa ave anao amin'ny pipeline miala ny Atsimororo mandrapatonga aty Maintrano à la limite zany dia any no mitondra ny transport fa ankehitriny manana olana arabola koa ny investisseur ny Atsimororo tsy afaka manao zany investissement zany izy zay ny olantsika ankehitriny noho izany dia anjaran'ny fitondram-panjakana no mijery miaraka amin'ny mpandraraha rehetra hoe inona ny vahaolana tokony hoentina mba hisy fiatraikany amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy indrindra moa fa ny resaka vidin-jiro zay tokony hidina tokoa raha toa ka vitatsika ny mampiasa an'izay fiolora ao Atsimororo zay. Ia fantanina manararaotra ihany mira fa mialatsiny fa tsy mipiry no eto manoloana ny filoham-pirenena firenako kely mahakasika an'le remaniement teo Andriamatoa Filoha raha ianao no milaza sy mahita hoe misy ministra tsy mahavita azy ao anatin'ny gouvernement tsy maharaka an'le rythme amin'le fanatanterahana ny velirano napetraka ao ny vahoaka ihany koa dia mahita an'izay Andriamatoa Filoha hoe misy tsy maharaka rythme ao anatin'izy ary miatraika mivantana any amin'ny vilany nisa-tokantrano mihitsy zany tsy fahafahan'ny ministra sasany manatanteraka ara-tokony izy izay asa napetraka tamin'izay Andriamatoa Filoham-pirenena ianao ny filoham-pirenena ohatra ny karazany taraina ihany ianao hoe misy ministra tsy mahavita nefa ianao filoham-pirenena inona ny antony tsy hanolona n'ireo ministra ireo iandrasana an'izy nefa ao anatin'ny fahefanao tanteraka manola n'ireo ministra ireo. Misy fotoana ny zava-drehetra ny Abraham Razafy ohatra ny coach rehefa manao baolina dia izy no mahita hoe zao ny fotoana tokony hanovana n'ity mpilalao iray ity ka ao anatin'izay vanim-potoan'izay indrindra tsika izao ary ao anatin'ny fandiniana ary mandinika an'izany zay sy Andriamatoa Prime Ministre mamakafaka mijery ary indrindra afataty fa tsy mora ihany koa manolo ministra foana satria ny ministra iray rehefa tonga eo amin'ny toerana anankiray dia mbola maka 3 volana 4 bolana 5 volana vao tena opérationnel zany koa mbola olana hafa zany fa ny tanjona petratsika dia tsy maintsy mandroso ny asa zay tokony ho atao ary samy mandray ny tandrify azy na ny Prime Ministre na ny tenako manoloana an'izay fanoloana an'izay olona tokony hosoloana eo anivon'ny gouvernement zay. Politika kokoa ve sa teknisianina kokoa ny gouvernement manaraka eo ministra manaraka eo satria zay hitondra eo no azo inona fa hitondranao makany amin'ny campagne amin'ny 2023. Ny fametrahana an'izay ngamba tsy any tsy any amin'ny hoe politika sa ina fa amin'ny herinandro ambony ngamba ny afaka miresaka misimisy kokoa amin'izay tsika fa ny zavatra atao fotsiny dia misy ny tsy maintsy misy zany ny évaluation na ny tombana natao amin'ny ministra tsirairay avy na ministra ihany anie dia afaka manao ny tombana ny tenany hoe navita ny andraikitra nampanovina navy izy sa tsy zay ny zavatra tokony hipetraka zany ankehitriny tsy misy mihitsy sakatsakana toatoana amin'izay hoe fanoloana ny ekipa zay tokony hosoloana zay fa za miteny anao za dia tena maka ny andraikitra tandrify ana mihitsy amin'izay olona hoe tsy mahavita ny andraikin'izay dia tsisy mihitsy ny olana no anaovana an'izay ngamany amin'ny fotoana tokony mapety azy. Mbola maro dia maro aloha hevitra ho resahana aminao Andriamatoa Filoha i Abraham Razafy toa tena lina dia lina mihitsy amin'ny resaka politika iny fa aleo antsika hiresaka kely ny Covid-19 Andriamatoa Filoha satria mbola ao anatin'ny ady amin'izany valanaretina izany sika amin'izao fotoana izao dia efa hita ary fa niena ny isan'ireo olona vaovao mitondra ny tsimokaretina na koa ireo olona lavo tato anatin'ny herinandro vitsivitsy zay manahoana fa hitanareo fitondram-panjakana an'izay. Ya, raha hiresaka manokantsika ankehitriny mikasika ny Covid-19 na mivalanaretina zay nidirantsika tamin'ny deuxième vague dia hita fa efa resitsika ary sorana an'Andriamanitra ihany koa zany ny Covid-19 andihan'ny faharoa ankehitriny raha nanahy isika rehetrarehetra tena hoe tsika tokony mba mijery ihany koa ny zavatra tsara na dia mandalo fotoan-tsarotra ary tsika ankehitriny dia mba tsara jerevana ihany hoe inona mba zavatra tsara nanahy isika rehetrarehetra no hoe
sanatriny vava hoe ohatra ny tany Inde reny ny eto Madagasikara raha mipotra tany ilay variant delta tsy ombontsony ny hôpitaly tsy ampintsony ny oxygène mikararana ny aina nafoy dia na dia nisy aza ny lavo dia ny zavatra afaka lazaina ankehitriny dia ny hoe raha ny isa no jerevana dia omaly zao androany 8 août androany moa 8 androany 8 androany zany a voazo voandroany moa zany ty antotanisy ty a dia anaky 5 fotsiny a ny ka vaovao na ny olona vaovao zany a nitondra ny soritra retina anaky 5 zany hoe ray analamanga rovaky nakaratra ray anosy ray atsimo atsinanana midiky zany fa efa anyarinatsika ny andian'ny faharoa manoloana anty valana retina ity raha jerevana ny tao anatin'izay herinandro zany hoe ny voalohany volana aogostra ka hatramin'ny valo ny volana aogostra zao dia 7 ny ka vaovao zany hoe raika amin'ny 70 kosa ny sitrana ary ny olona ndaosy ny fahafatesana dia anankiray fean'izany dia efa voafehatsika ankehitriny ny coronavirus andian'ny faharoa eto Madagasikara. Anambaranao fa voafehy le izy manahoana zany mety ho fepetra ndremato flo fepetra manaraka mbola mitovy ny amiana ara-pahasalamana fa indrindra ty resaka sistantsika mbola mihidy ty no tena mahabe resaka ndremato flo satria na zareo nivony secteur tourisme zareo eo amin'ny sehatry ny fizahantany dia tena mitaraina ary mikaikaiky tokoa zareo amin'izao fotoana izao misy ihany koa reo teratany malagasy izay mety hoe nandalo fitsaboana tany ivelany ohatra na koa hoe nanao contrat fifanarahana arakasa tany ivelany tapitra izay fifanarahana arakasa zay nefa tsy afaka miditra eto Madagasikara ary zareo lany vatsy inona fepetra manaraka andriamato flo ia raha ny fepetra aloha dia mba ahafahantsika miaro ny vahoaka malagasy iray manontolo sy ahafahantsika mampiatra amin'ny fepetra zay tokony ho raisina fandraika amin'ny fiadivana anty valana retina ity dia rehefa nampiantso an'ireo androm-panjakana anankitelo ny fitondram-panjakana dia mbola nanamafy izy ireo fa mbola mitoetra trany aloha ny amehana ara-pahasalamana eto amin'ny tany Repoblika ny Madagasikara. Na zany aza nefany dia miverina tanteraka amin'ny fiainana andavanandro isika ankehitriny izany hoe foana ary tsy misy intsony ny famerana amin'ny fivezivezena amin'ny alina na ny couvre-feu tsy misy intsony zany ny couvre-feu mbola mila mitandrina tsana nefa tsika rehetrarehetra eo anivon'ny fiarahamonina satria mba tsy idiratsika amin'ny andian'ny fahatelo indray dia mbola mila mitandrina tsika ary mila miaina miaraka isika rehetrarehetra satria efa herinandro maromaro zay no tsy nisy tsony zany hoe confinement zany na ny fibohana zava-dehibe zany no hoe ahafahantsika miaina miaraka noho izany koa dia tokony tohizana trany ny afanaovan'ny rehetra arovava orona mbola mitoetra zany raha tsy mipetraka ny amehana ara-pahasalamana dia tsy afaka manao an'io tsika nefa anisan'ny fiarovana antsika io zay ny antony mbola ametrahana ny amehana ara-pahasalamana tsy maintsy adraina trany ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana afaka manao fampisehoana amin'izay kosa ny mpanakanto manerana ny Madagasikara zany teo moa efa afaka nanao fampisehoana ary hita mihitsy fa mila fialamboly ny vahoaka malagasy dia ankehitriny zany dia manerana ny nosy dia afaka manao fampisehoana amin'izay ireo mpanakanto rehetra na eto Analamanga na ny amin'ireo faritra 320 manerana ny nosy fampisehoana akalamanjana io lazaiko fa kosa mbola voarara ny famirim-bahoaka mihoatra ny 700 anatin'ny efitra midy mba hisorohana mba tsy isiny ny andian'ny fahatelo indrindra moa zany ny anina ny anina mbola tsy afaka atao ihany koa ny fisikafan'ny boîte de nuit dia mbola tsy afaka atao reny satria sady miboka no mifampikasokasoka ka mbola tsy afaka atao iny aloha fa ho hitantsika eo amin'ny 10 andro manaraka
Nantany ianao teo miora mikasika an'le hoe fisokafan'ny sistany. Tsara ho fatatsika fa araka ny lazaiko hatramin'izay dia ity virus ity dia tsy manatongotra ary eo ny tokony hitandremantsika. Indrindra moa zany ankehitriny dia isorantsika n'Andriamanitra lehibe fa firenena 5 amby zato no efa misy an'le variant delta maneran-tany. Ary tsika eto Madagasikara dia isika no anisan'ny firenena izay firenena vitsivitsy mbola tsisy an'izany variant delta zany. Ny tiako lazaina dia mila mitandrina isika, mila alohantsika miaina miaraka samitsika eto toy izay lafo loatra ny fiatraikany ara-ekônomika ateraky ny fioboany raha sendra ka misy ka ho tonga eto amintsika indray ny andian'ny fahatelo satria dia lafo vidy lavitra ny fanokafana ny sistany noho ny fiarovana amintsika samy malagasy eto. Na zany na zany nefa dia rehako ny kitaraina n'ireo malagasy izay tavela any ivelany. Efa nanao ihany tsika misy an'le hoe cas impérieux zany hoe ireo olona tena tsy afa-miala fa tokony ody aty an-tanindrazana dia efa nanome antsika fahalalahana an'izy ireny ody aty an-tanindrazana. Noho izany dia betsaka ireo tapitra contrat, betsaka ireo olona avy nitsabo teny izay tavela any, betsaka ny olona misy ireo olona vita fianarana. Noho izany dia izao no zavatra ataontsika, anisy vol de rapatriement tsika ho atao ampodiana n'ireo teratany malagasy izay tavela any ivelany, ka izy zany vol anakefatra izay ho ataontsika miala any Paris tonga eto Antananarivo. Ireo vol anakefatra ireo dia atao amin'ny alahady fa 20 aogositra ho avy zao, atao ny asabotsy fa 20 ny volana aogositra ho avy zao ihany koa, ary ny 12 sy ny 18 ny volana septambra. Hoentitra nefa ny fanaraha-maso, zany hoe tsy maintsy manao test PCR avokoa ny olona vao afaka miditra mody mizotra makatia tanindrazana izany. Faharoa dia tsy maintsy atao manao confinement. Ny zavatra atao zany tsy maintsy manao confinement dia ho an'ireo izay tsy manana fahefana dia afaka makeny amin'ny CNAPS izy ireo, ny ambiny kosa dia afaka makany amin'ny hôtel. Ny zavatra tiako atao eto tsika mantsy dia matetika misy manararoatra arehako daholo ny hoe misy olona tafody eny ihany fa manararoatra mandoha vola, marina sa tsy marina tsy fantatro fa tsy ekena ny zavatra toy izany. Zay ny anaovana an'ity vol de rapatriement ity. Ka noho izany dia vol aller simple ihany no atao amin'io vol de rapatriement io, zany hoe Paris Antananarivo. Zay zany ilay izy. Ary tsy maintsy olona manana passeport malagasy adresse eto Madagasikara no afaka mandray an'io vol de rapatriement io. Zay ny zavatra tsy maintsy atao zany. Ary tsy maintsy manana taratasy manamarika ny nandehanany tany ivelany ireo olona ireo. Ary indrindrindrindra tia ny zavatra tsy maintsy ho apetratsika. Tsy mety zany raha hoe olona andeha hanao vacances no avy aty ka no ataontsika ny olona rehetrarehetra zay mody dia tsy afaka mivoaka intsony amin'ny firenena any Madagasikara mandra-pisokatry ny sistany. Ka ho alaina daholo zany ny anaran'izy ireo dia omena ny Air France. So mantsy dia mivoaka indray manana passeport frantsay dia passeport malagasy ny dirany dia passeport frantsay no ivoahana, fa tsisy zany amin'ireo olona rehetrarehetra zay ody no afaka ivoaka ny firenena intsony na manana passeport frantsay azy. Dia zay ny fanarahana raha tsy misokatra ny sistany dia maka fanapa-kevitra ireny olona ireny na hijanona any ivelany na ody eto an-tanindrazana. Zay zany nanaovana an'ireo vol de rapatriement zay ho atao ireo. Ary eto dia milaza mihitsy fa tsy tokony hisy intsony ny risoriso sy ny fanararotana amin'ireo olona zay te ody aty an-tanindrazana izay. Tsy misy olona tokony handoha vola hafa ankoatra ny billet d'avion
zay tokony ho alohan'izy ireo ka ny fandaminana amin'izany dia afaka misoratra anarana eo anivon'ny ministera ny raharaham-bahiny ireo olona rehetrarehetra zay ody na ihany koa amin'ny ambasaditsika any frantsa na ny ambasaditsika any amin'ny toerana isan-karazany ihany amin'ireo daty fampijina malagasy any ivelany ireo. Ry Matofilo, mahakasika ny vaksiny no tiako antanina mahakasika ny ity valanaretina Covid-19 ity, ny rahantsika nahita natao sy ny farany teo ny fanampiana nomeny ny banky iraisam-pirenena amin'izany ady amin'ny valanaretina Covid-19 izany. Io ihany koa ny fanatanterahana ny vaksiny tany ambolohantsika président somary narisarisa tamin'ny fidirana tao anatin'izay système na COVAX izay niditra ihantsika taty aoriana tamin'ny alalan'ny fandraisana ny vaksiny Covishield izany. Miandry ny hoe ahoana zany mety pakiady manaraka aizany mety soratra anarana amin'ity andiana vaksiny manaraka ity Andriamatoa Filoha satria betsaka ihany koa miandry an'izany ny pakiady eo ihany Andriamatoa Filoha fa ny fanontaniana tena amin'taniny maro hoe aiza ho aiza ny filoham-pirenena ohatrany tsy tazana mihitsy amin'ny fanaovana sensibilisation amin'izay vaksiny izay mbola latsaky ny ray isan-jato Andriamatoa Filoha no vita vaksina eto Madagasikara tamin'ny farany teo mbola nisy no narina amin'ireo apahana vaksiny nentina teto Madagasikara izay ahoana no ahafahantsika mitarika an'ireo olona hafa ireo ho atao vaksiny nefa ny fitondram-panjakana ny filohan'ny repoblika tsy vita vaksiny. Ny fanaovana vaksiny aloha dia efa nilazaiko ombenimbieny fa antsitrapo fa tsy ankaterina. Hitanao ngamba ny zavatra mitrangany a Frantsa any ankehitriny be dia be ny olona tsy tianao vaksiny ka ahoana ary ny ahafahana manery ny olona tsy maintsy manao vaksiny. Ary za manaja an'izay fahalalan'ny malagasy tsirairay avy, misy na ao anatin'ny tokantrano iray aza, misy ny manao, misy ny tsy manao vaksiny. Za aloha dia mbola tsy nanao. Aloha zavy zay zavatra izay. Ny fanaovana vaksiny dia mampiakatra ny hery fiarovana ny olona tsirairay avy zany ao anatin'ilay izy. Ny anah dia naka ny fanapa-kevitra fa ny CVO ny anah no raisiko hiarovana ny tenako. Na zany ary tsy manakana ihany koa amin'ny olona rehetrarehetra ny olom-pirenena izay te hanao vaksiny. Ary zay ny anisan'ny tena hoe niresahana ny idirantsika amin'ny mampitondra anah ohatra amin'ny finoana io. Misy ny mino an'i Jesosy Kristy, misy ny mino finoana hafa amin'ny maha-filoham-pirenena anah. Tsy afaka ny olona hoe tsy maintsy kristianina ianao fa tsy afaka manao silamo ohatra fa malalaka ny olona rehetrarehetra amin'izay safidy tokony atao zay. Mampirisika ve nefa Andriamatoa Filoha hoe manaova vaksiny na dia tsy afaka manery ary safidin'ny olona rehetrarehetra ary apetraka foana ilay izy mazava tsara mihitsy Abraham Razafy ny hoe tsy atao ankaterena ny fanaovana vaksiny ho an'ny olona rehetra zay te misafidina anao an'izany dia mampirisika ny olona niaro ny tenany na amin'ny alalan'ny vaksiny na amin'ny alalan'ny CVO. Ka izay indrindra no tsara fantatsika angamba ny Abraham Razafy hoe aiza ho aiza angamba ny fandehan'ny vaksiny amin'izao tsika amin'ny teny izao dia araky ny efa fivirina moa zany nataontsika niaraka tamin'ny Académie nationale de médecine sy ny ministère ny fahasalamana dia maromaro ny vaksiny efa tonga eto amintsika sy ny mbola ho avy. Anisan'izany ny vaksiny Covishield zay andiany voalohany efa tonga teto amintsika teto 250 000 doses no tonga teto ao anatin'ny cadre ny COVAX zay nataontsika zany izy io. Nahazo ihany koa tsika zany vaksiny lay Janssen ny Johnson Johnson tany amin'ny gouvernementa américaine zay nahazontsika 703 sy 3 hetsy na 302 400 doses fanomezana maimam-poana nameny ny américaine io. Ankehitriny moa dia nafinaritra ihany koa zany fa noho ny fangatantsika fiara-miasa dia nanome vaksiny antsika ihany koa ny gouvernementa sinoa amin'ny alalan'ny filoham-pirenena sinoa zany Xi Jinping no nanome vaksiny antsika 3 hetsy na 300 000 doses zay nomena antsika. Marina teneninao teo Abraham Razafy no hoe mbola ray isan-jato ny malagasy no vita vaksiny ankehitriny.
noho ny fahaizantsika mandresy lahatra tamin'ny banque iraisam-pirenena nefany dia nisy tetikasa zay natao ary ame vola 100 millions de dollars zany ny banque iraisam-pirenena tiako manamarika amintsika fa tao anatin'ny 100 millions de dollars io tena ampendohana dia ozy isy ny banque iraisam-pirenena hoe 50 millions de dollars omena anareo don omena fotsiny zany fa 50 millions de dollars dia trosa fa noho ny fahaizantsika mandresy lahatra ny banque mondiale dia anisan'ny firenena tokana i Madagasikara namena le 100 millions de dollars anaovana ny opération de vaccination eto amintsika maimay-pona fa tsy trosa anisan'le 1 milliard 100 millions de dollars azotsika zany io 100 millions io zay ny teneniko hoe areo aloha azava tsara fa zao fitondrana zao no négocier an'izany tamin'ny banque mondiale ataoko ngamba fa tamin'ny fitondrana tany aloha mbola tsisy covid-19 zany ka noho ny fahaizana mandresy lahatra dia nahazo don na 100 millions de dollars tsika zay ao anatin'io vola io zany ny anaovana azahoantsika eo amin'ny 10 millions de doses eo 10 millions ary ny vaccine saviditsika dia le Johnson zay io nefa fanapa-kevitra trany amin'ny voalohany raha tsapanareo nirahana tamin'ny Académie nationale de médecine malagasy ny saviditsika nio vaccine Johnson io zany hoe rehefa amin'ny total zany reo fanaovana vaccine reo dia ahazo aharitra sy atratra anoany amin'ny 10 isanjato ny malagasy rehetra no ho vita ny vaccine fa zao rehefa miresaka vaccine ihany tsika dia mba hahafahantsika manomana sahady ny fandraisana an'ireo mpizahatany dia anao ezaka manokana tsika amin'ny fanaovana vaccine an'ireo toerana mandray vahiny dia any Nosy sy ana Sainte Marie andefasantsika amin'le Johnson zany hoe ny olona rehetrarehetra miasa sy misehatra eo anivon'ny fizahatany na ny olon-tsotra ihany koa mifampiserasera amin'ny olona rehetrarehetra dia anao etsika manokantsika zany amin'ireo toerana anankiroa ao anatin'izay fanaovana etsika fanaovam-vaccine zay manana plan ve tsika andriamato filoam-pirenena satria raha miresakantsika firenena hafa ohatra tena manana calendrier mihitsy ry zareo hoe amin'tia no mety hisokatra ny frontière amin'ny daty ohatran'izao mety ho afaka ao anatin'izay amiana ara-pahasalamana zay sika eto Madagasikara ve zay manana zay plan zay andriamato filo ny fanokafana ny frontière tsy miankina amintsika rery io fa miankina amin'ny firenena sy ny zay hoentina miditra eto Madagasikara raha voafe ny any amin'ny firenena hafa tokony miditra eto dia mazava ho azy nefa nisokatra tsika fa hitanao tsara angamba ny zavatra mitrangany amin'ny firenena hafa fa ny sasany zao efa miditra amin'ny 4e vague ny sasany mbola efa manomboka miverina manao confinement ka ahoana moa ny ahafahantsika hanokatra ny sistantsika nefa ny any ary manao confinement zany hoe tsika zany hanokatra ny aretina hiditra eto amintsika zany hoe ny fisokafany sistany dia miankina indrindra ny fifehezana ny valana aretina io any amin'ny firenena any Europa sy any amin'ny firenena hafa hitanareo ngambany fa ny fanapa-kevitra dia ohatran'izay nisy fotoana zao ny tao Europa tao France dia nakatony mihitsy ny fifandraisana amin'ny ireo zotra mampitohy any Londres sy France satria natanjaka be loatra ilay variant anglisy nisy fotoana dia niferana zareo mihitsy hoe tsy mahazo miditra any Europa intsony ny avy any Inde tamin'ny natanjaka be loatra lay variant delta nisy fotoana tsy navelana zareo niditra ny avy any Brésil ka zay ny teneniko hoe tsy miankina amin'ilay firenena mpapetrano tsy miankina amintsika malagasy fa miankina amin'ny fivoarany valana aretina maneran-tany no andraisantsika amin'ny fanapa-kevitra amin'ny fisokafan'ny sistany aloha hiditra loha hevitra hafa angamba isika ity loha hevitra manaraka ity Andriamato filoha dia tena nangatahany ireo vahoaka izay nanaovanay fanadihadiana teny rehetra teny dia ny resaka sosialim-bahoaka izay iray nanontaniana hoe inona no mba tianareo
horesahana amin'ny filoha amin'ny alahady zao dia izay sosialim-bahoaka izay satria tsy mitsaha miakatra isan'andro Andriamatoa filoha ny vidim-piainana. Ny karama tsy miakatra, ny vidin'ireo PPN nefa miakatra, maro ireo tanora tsy hanasa, voalaza koa tato ato fa hoe hofoanana ny vente en ligne izay mba fitadiavan'ny tanora vola tonga aty amin'ny fitondram-panjakana ve izay zava-misy eny anivon'ny fiarahamonina izay tsy misy ve fa olana sa efa misy ny zavatra oman'ny fanjakana manoloana izay? Ya, ny mikasika an'ilay hoe fisondrotana sy ny fiakaran'ny vidin'entana misy antony maromaro ny mahatonga an'io. Mety tokony hisy raha ny zavatra eo am-pelantanana ny fisondrotana fa tsy tokony fisondrotana mihoapapana no zavatra ho hita sy tsapa eny amin'ny fiarahamonina eny. Ny antony maromaro voalohany aloha dia teneniko anareo hoe ny zavatra voalohany dia misy ny fanararotana ataontsika samy malagasy. Tsika samy malagasy ihany no manararota an'izay. Eo ihany koa ny fiakaran'ny sara-pitaterana an-dranomasina na ny transport maritime io. Satria ny fandefasana conteneur ohatra miala avy any Asie dia raha $2800 ny conteneur 40 pieds anankiray dia efa mahatratratra any amin'ny 8000, 9000, $10,000 any ny fandefasana conteneur amin'izao tsika miteny izao. Fa zany koa tsy manamarina ny zavatra misontrotra be ohatran'io zay zany zavatra voalohany. Faharoa dia eo ihany koa ny fanararotana amintsika samy malagasy. Tsy mba mifampitsinjotsika malagasy. Zay ny faharoa. Satria misy tokoa ny fanararotana mitomboka any amin'ny mpanafatra entana. Zay zany ny voalohany. Tonga eo amin'ny mpambogady ka hatrany amin'ny mpitsinjara ary anisan'izany koa ireo mpanelanelana manararotra daholo zany olona rehetrarehetra zay andalovan'ny vidin'entana rehetrarehetra zany. Ary mampalahelo mihitsy ny fotom-pisainana zay tsy mitsinjo ny hafa indrindra amin'izao fotoana efa sarotra iainantsika sy ny vokatry ny voka-dratsy ateraky ny valanaretina Covid-19 zao. Fa fahatelo dia ty ihany koa. Ary ty no andraikitra ny fitondram-panjakana. Ty lazaiko aminareo ty zavatra roa ny teneniko teo fa ny zavatra fahatelo dia ankoatran'izany zavatra rehetrarehetra zany dia misy ny tsy fandraisana andraikitra ireo tompona andraikitra isa-tsokajiny eo amin'ny fanaraha-maso ny vidin'entana. Any ka samy manao ny daniny kibony rehetra zany ao anatin'ilay izy. Ny fitondram-panjakana anie ohatra ny arbitre. Ka raha anao baolina ianao zany ka asainao lasa ady tontondro ny eny akanja, inona ny anjaran'ny arbitre tokony mitsika sifflet dia oka aloha tsy mety fa zao ny zavatra zao ny fitsipika tokony mapetraka eto amin'ity resaka vidin'entana ity. Miainga hatrany amin'ny ministra tompona andraikitra io zany ireo tale rehetra ny agent contrôleur ary tokony manana anjara andraikitra an'izany koa ny gouverneur aparitra fa tsy jery fotsiny zavatra misy ny tale paritra dia manana andraikitra avokoa amin'ny fanaraha-maso mba tsy isian'ny fanararotana izay misy fiatraikany ratsy eo anivon'ny fiainana andavanandro ny mponina malagasy tsirairay avy. Andriamatoa filoha voalazanao teo ny antony mety ahatonga an'izay fiakaran'ny vidin'entana tatoato izay ataoko hoe very fanambola velona ihany ny vahoaka malagasy Andriamatoa filoha satria raha voaresaka tatoato ohatra ny vidin'ny arina fandrehatra ny vidin'ny charbon any amin'ny 10,000 ariary hatrany amin'ny 9,000 ariary ny gony lehibe amin'izao fotoana izao raha mividiana tany amin'ny 175,000 francs zany mbola herinandro vitsy lasa izay tsy resaka fa tsy ny menaka koa Andriamatoa filoha amin'izao fotoana izao tafakatra hatrany amin'ny 7,000, 2,000, 2,000 sy 2,000 ariary ny vidina menaka. Ireo entana hafa tsy resahana intsony matériaux de construction dangana dia midangana ihany koa Andriamatoa filoham-pirenena. Ny fret ny resahanao teo x4 x5 amin'izao fotoana izao midika ve zany hoe mbola hidangana kokoa ny vidim-piainana ka tokony efa hiomana hifekibo
ny malagasy aorinan'izay fanazavana nentinao zay satria eo ny fanararotana, eo ny fiakaran'ny fret, eo ihany koa ny fanjakana zay tsy manao ny asany araka ny voalaza teo. Ny filoham-pirenena lasa mitaraina hoe tsy manao ny asany ny olona fehezina eo ambanin'ny fiahiny amin'le tokony hanaovana fanaraha-maso. Andriamatoa filoham-pirenena miverina amin'le teniko teo ihany hoe filoham-pirenena lasa ohatrany hoe mitaraina misy tsy manao ny asany ny olona eo ambany fifehezany. Ya, tsy mitaraina i Abraham Arazafy tsy mitaraina fa constat tsy mitovy zany. Constat ny anano zavatra tsapako ary zany zavatra misy zany dia constat hitany voaka malagasy iray manontolo. Zay indrindra no lazaiko eto aminao zany hoe misy vahaolana io ary anjara ny fitondram-panjakana no maka ny andraikitra zay vahaolana tokony hoentina amana an'izao olana zao. Ny anjaranay ne rehefa misy ny olana dia mamany olana fa ny zavatra nyteneniko anao to mifanararotana ihany koa dia misy. Aka ohatra anankiray aminao azo tany Fort Dauphin 35 000 ariary ny sakana ciment any Fort Dauphin. Zay zany ny calcul vita ary zay ny vidina inona moa izy teo ny sakana ciment anankiray. Olona ray ny importateur na ciment teo fa laza izy fa mbola tsy tonga ny ciment. Rehefa ny présidence nandefa olona tany satria menimenina ny olona misy fododrafitrasa be deaibe mandeha any hoe fa maninona ny tsisy ciment dia nijerevana le izy nijerevana ny tany amin'ny port hoe misy olona manana ciment be deaibe tonga eto Fort Dauphin. Jerevana ny ciment zany dia navoakany fa ozy izy le olona mpivarotra hoe efa nisy olona hafa mividy dia namidiny 47 000 ariary mividina ciment sakaray. Mbola tsisy vidina sakana ciment ohatran'izany tany Fort Dauphin na dia miakatra ary mifrety raha 35 000 ariary tokony mba hoe mety hoe 1036-37 000 ariary fa tsy 47 000 ariary ny sakana ciment anankiray. Ny tiako lazaina aminao dia tsotra. Misy ny olona manararoatra eto amintsika ary toromarika no meko tokony ho faizina sy giazana ny entan'ireny olona rehetrarehetra ireny satria tsy ekena ny fanararotana amintsika samy malagasy ray zay. Ohatra ray lazaiko aminao zay zay zavatra anankiray zay. Faharoa dia misy ihany koa satria ny olona mivarotra ne raha tsisy mifanaraha-maso na eny amin'ny épicerie io raha tsy fehezin'ny mpitondra aza hoe tiany nanafaranao ny entana tiany tokony ataonao vidin'ny entana dia samy manao ny daniny kibina anie ny olona rehetrarehetra ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ka zay no eto moa ameny toromarika ny ministère sy ny tompona andraikitra rehetra voatanisako teo ao anatin'ny 3 andro tsy maintsy mitondra vahaolana ametraka hoe zao ny tokony vidin'ny entana tokony ho atao na miresaka atody ianao. Ohatrinona moa ny atody miala any amin'ny mpamongady, ohatrinona ny freaniny tonga eto Antananarivo dia tokony ohatrinona ny tombony alain'ny olona eny amin'ny épicerie. Fa raha tsisy mifanarahana an'izany dia samy manao izay tiany atao. Ka zay ny teneniko hoe tsy maintsy hitondra vahaolana atolotro satria tsy maintsy hitondra vahaolana betsaka isika. Vahaolana atolotro dia tsy maintsy misy aloha ankoatran'izay hoentin'ny tompona andraikitra Isatsokajiny fa ty zavatra teneniko ty zany dia homanitsika dia n'izao tsy maintsy atao ny famirina n'ireo olona rehetrarehetra mpisehatra eo amin'ny zavatra ilainy ny vahoaka andavanandro. Mitomboka zany any amin'ny mpanafatretana na ny importateur. Alaitsika zany ohatrinona nanafaranao siramamy, ohatrinona nanafaranao ary ananana ny facture an'izany raha manao déclaration d'impôt dia à partir an'iny facture nanafarana iny no calculena ny coût de prix de vente na ny vidin'ny entana tokony miainga any amin'ny grossiste. Virina ny importateur na ny mpanafatretana. Virina daholy ny mpamokatra entana vita eto an-toerana, ny mpamokatra menaka, ny mpamokatra siramamy hatrany amin'ny charbon teneninao teo. Virina daholo zany olona rehetrarehetra zany ary apetraka ny vidiny. Virina ny reo mpamongady na grossiste rehetra eto amintsika. Virina ny solotena nareo ampitsinjara na détaillant na ny épicerie dia apetraka ny vidin'entana. Zao ny vidin'entana tokony ampiarina eto amin'ny tany sy ny firenena. Mbola manana vahaolana hafa zay no ny resahako aminao raha ohatra
ka misy orinasa eto tsy mety manaraka an'izay vidiny fanararotan'izay dia anafatra sambo maromaro na 5 na 9 na 10 na 20 ny fitondrana malagasy hitsinjovana ny vahoaka malagasy ametrahana ary ny efa napetratsika zay ny SPM ireo nivarotra amin'ny grossiste rehetrarehetra raha toka tsy manao ny asany ka manararoatra ireo zay misehatra eo anivony zany fitsinjarana ny asa zay tokony ataon'izay sy indrindra mila mitsinjo ny vahoaka itsika tsirairay avy fa dia mimpanararoatra dia misy ohatran'izay ohatra ray ny teneniko anao zay tany Fort Dauphin zay mazava ho azy raha mampiasa 1 milliard d'ariary izy dia raha tsy fezin'ny fanjakana hoe bénéficenao amin'io 100 millions d'ariary fa raha miray tsikombakomba ny tale miray tsikombakomba hatrany ambony any dia lasa ny vahoaka malagasy no mihinany tsy fihinany mialatsiny amin'ny teny an'ilay izy no namizaka ny kiorany mifafany kiorany eo anatin'ilay izy ary zay mihitsy ny tsy ekeko satria ny antony mpisinanay mpitondra eto dia nitsinjo ny vahoaka malagasy ary tsy maintsy mitondra vahaolana amin'io ao anatin'ny fotoana fohy ny fitondrana ankehitriny. Mety izy ve zany ny sazy ho an'ireo izay mpanararoatra araka ny nambaranao teo izay indrindraindrindra koa fa betsaka ny mpandrarandry matofoloha manodidina anao misehatra eo amin'izay raha toekarena sy eo amin'ny fandrarahana izay aiza ho aizany mety ho fandraisana ndraikitra amin'ny fanasaziana an'ireo olona mety ho akaiky anao na mety manararoatra n'izay fahefana mety eo ampelantanana izay ka mahatonga n'izay fidangany ny vidim-piainana izay rehefa ny tombotsoany vahoaka malagasy no voakitikitika dia tsy ananako avana tsy ananako namana tsy ananako antra na mitompona ndraikitra isa tokony satria zay ny vidianany vahoaka malagasy ana ary zay ny tsy maintsy hitondrana vahaolana aingana mikasika an'io vidiny etan'io mahakasika ny lalam-pirenena faharoa Andriamatoa satria atao hoe renivohitra ara-toekarena ny faritra Atsinanana ny faritra ao Toamasina izany misy ny port lehibe ao eo ihany koa ny mamatsy ny aty an-drenivohitra anisan'ny mampitarainany maro ity lalam-pirenena faharoa ity indrindra manomboka eo a Brickaville hatrany Toamasina ny tompona ndraikitra tamin'izany moa andro nanotaniana hoe aiza aiza fanamboarana izy nilaza tamin'izany fotoana fa hoe tsy misy mivola eo pelatana hanaovana ny entretien routier akoatra lalam-pirenena faharoa eo ihany koa lalam-pirenena fahaenina miazo an'ny Antsiranana izay manomboka simba aiza ho aiza Andriamatoa fanamboarana ny lalam-pirenena amin'izao fotoana izao mety manana calendrier ihany koa ve tsika satria iroso ao anatin'ny vanim-potoana ny orana vao may hiaratsy izay fototra-fitrasa izy ia ny lalam-pirenena faharoa lazainao io Abraham Razafy dia anisany mampiteny mona tokoa ankehitriny ary mahazo tatitra mahazo sary mahazo fitarainana amin'ny olona be dia be ary misy ary moa olona miteny anao hoe mba havy ianao monsieur le président mialatsiny fa tsy afaka ataonay maniraka filoha fa mba havy ianao mba mandehana dia mba jerevo ny lalam-pirenena faharoa ary fantatro mihitsy fa simba tanteraka io lalam-pirenena faharoa io ankehitriny mampikaikaika ny rehetra ny fahasimbany io lalana io ary raha toka natao adiny enina ny manao Antananarivo Toamasina teo aloha dia adiny 10 izy ankehitriny za zany dia efa miteny ary efa niraisinay tao anatin'ny filakevitry minisitra fa lahara-pamehany ny fanamboarana an'io lalam-pirenena faharoa io efa nazava ny toromarika ny meko an'ireo tompona ndraikitra isasokajiny amin'ny anatotosana ny asa fanamboarana an'io lalam-pirenena faharoa tsy misy atakandro fa tokony atao farak'izay maika ary farak'izay aingana ny zavatra tsara tsapa ihany koa nefa ny dia tsara fantatsika fa ny ankamaroany ny lalam-pirenena eto Madagasikara dia tsy nisy kojakojana anazy ireny mihitsy ka vao maika nipotika ny lalam-pirenena rehetra fanamby zany no atao fa tsy maintsy amboarina aingana
ireo lalam-pirenena rehetra satria raha miresaka ny Toamasina antsika dia fiara maro no mifamezivezy eo ny entana rehetrarehetra avy any Toamasina maketo Antananarivo miparitaka eraky ny Madagasikara ka ny lalam-pirenena rehetra ianao moa teo teny hoe lalam-pirenena fahenina amboarina koa zany zany teneniko hoe fanamboaran-dalana tsy vita ao anatin'ny herinandro kosa aloha e fa tokony omeko lalam-pirenena ny akamarony ary anisan'ny famatsim-bola nangatana tamin'ny Banque mondiale zany dia tsy maintsy votaitsika daholo ny fanamboarana n'izy ireny zao fitondran' zao mbola nanome famatsim-bola hafa anaovana ny fanamboaran-dalana amin'ny tedi-bolantsika manokana ka raha ohatra ka ny lalam-pirenena faharoa sy fahenina teneninao teo Abrahama Razafy dia hoany mihitsy hijery ary ny orinasa rehetra zay misy eto dia asantsika manao ny lalam-pirenena faharoa io daholy tsy maintsy fitaina aingana ny fanamboarana an'io ka mety ho voatotohana indray moa zany ny fandehanana satria ho amboarina daholo izy io ny orinasa zay afaka manao anazy dia asantsika manao an'io ary tsy maintsy mameny garantie ihany koa satria ny olantsika mantsy dia zao ndraindray manome asana orinasa malagasy dia ataon'le izy fa afaka heritaona dia simba ka eo zany tsy maintsy apetraka amin'ny fenitra hoe tsy maintsy manaraka amin'ny fenitra ny zavatra atao ary ametraka ny orinasa maromaro hoany amin'ny herinandro avy io tsy maintsy hoany amin'ny hijeran'ny lalam-pirenena faharoa iny ary eto dia efa miteny sady amin'ny olona zay mampiasa ny lalam-pirenena io fa tsy maintsy amboaritsika io ary ao anatin'ny fotoana fohy dia amboarina zany lalam-pirenena faharoa zany mety rovilany anomboka le fanamboarana Andriamatoa filoha satria filoham-pirenena veriko foana hoe manome toky tsy ao anatina campagne tsika Andriamatoa filoha fa ny olona zany mila zavatra concret hoe rovinany mety hanomboka le izy mety hoe fa vola aviaizany mety hanamboarana anazy mety izany orinasa mety hanamboatra anazy mety mahazo an'izay valim-panontaniana izay ve isika tsika ny manana vola i Abrahama Razafy manana ny fonds d'entretien routier manana anitsika raha tsy diso 400 milliards na mihoatra kely ariariny vola ao amin'ny fonds routier fonds d'entretien routier zany hoe misy vola ao anamboarana an'io fa tsy isan'izany vola zany ny olana fotsiny roraisiko daholo koa moa zany le olona le eto mitodika aminareo zay nanao an'le asa amin'ny fonds routier ny olantsika dia zao bloqué ny asa apahany 58 milliards angamba izay amin'le fonds routier reo ny antony tsika mila mahintsy manao asa misy amin'ireo asa reo tsy natao kory nefa nylazaina fa natao dia lasa le olona tena nanao an'le asa indray no pénalisé na voasazy ao anatin'le izy zay zany le olana misy eto amintsika zay ka ianao moa miteny teo hoe aleo atao mazava ataontsika mazava le izy amin'ny herinandro no hany ary amin'ny herinandro ihany dia hitondra ny orinasa hafa rehetra zay misy eto amin'ny firenena ka mino zany fa afaka amin'ny herinandro ambony ho avy ihany dia efa mandeha ny asa fanaovana ny RN2 io zay afaka amboarina manomboka amin'ny alatsinainy rapitso moa efa na mety remarque dia tokony amboarina daholo ny lalam-pirenena tsy afaka atao ny hijery fotsiny an'io lalam-pirenena RN2 io tsy ho ihany fa ny RN7 makany mahajanga ny rehetrarehetra tsy maintsy asiana fijerevana daholo ary mila afanganina ny fanaovana an'izany asa rehetrarehetra zany aloha hevitra hafa Andriamatoa filoha anisan'ny vaovao nisongadina ihany koa tato anatin'ny herinandro vitsivitsy zay ny mikasika ilay famatsim-bola azontsika avy amin'ny banky iraisam-pirenena natao sony asa roa na telo herinandro lasa izay ilay 490 millions de dollars Andriamatoa filoha izy fiatraikany amin'ny vahoaka ve ny fahazontsika io famatsim-bola io ny zavatra tsara fatantsika aloha dia ankehitriny niova tanteraka amin'ny fiara-miasantsika amin'ny Banque mondiale ny antony nampiova tanteraka amin'ny fomba fiasantsika amin'ny Banque mondiale dia zay zavatra mifandraika ny filan'ny firenena malagasy no vatsian'ny Banque mondiale vola raha taloha dia ry zareo no miteny hoe tiano ataonareo ary zay no niresahako tamin'ny tale général ny Banque mondiale tany Abidjan farany teo mifandraika mihitsy ny hevitray hoe nareo no mahafantatra ny olana any amin'ny firenenareo dia inona ny zavatra ilainareo tao anatin'io famatsim-bola io zany dia sambany i Madagasikara no nahazo vola 1 milliard 100 millions de dollars
ao anatin'ny herintaona hatramin'izay afaka jerenareo any amin'ny sitiny banque mondiale zany fa hatramin'izay ny vola azosika teto amin'ny firenena dia ny aide budgétaire sy ny trosa zay ataontsika dia eo amin'ny 300-350 ndraindray ary 150 miankina mpitondra ny azahoana an'izay famatsim-bola zay ny zavatra tiako lazaina aminareo dia zao matoky atsika tanteraka ny banque mondiale ankehitriny satria mazava ny viny mazava ny planina ary mazava ny asa tiantsika atao ka io vola io dia anisan'ny zavatra voalohany aloha dia araka ny teneniko anareo to 100 millions de dollars don vaccine sy covid naresahana eto tsy trosa fa no ny fahaizantsika mandresy lahatra dia natao don izay famatsim-bola zay faharoa ny tenenina tao Abraham ny resaka lalana ny banque mondiale dia tsy namatsy vola mihitsy amin'ny fanaovana entretien na réhabilitation ana lalana teto amintsika entretien tsy nanao an'izany izy fa simba loatra ny lalana eto amintsika dia nametraka tsika hoe mba lahara-pamehana ny anamboarana ny lalam-pirenena maromaro eto amintsika dia nanome 200 millions de dollars ao anatin'io vola azontsika io négociena zao zany amin'izao fitondram-panjakana zao anaovana ny lalam-pirenena ny RN2 anisany efa ao amboarintsika le izy zao mivolantsika manokana fa mbola ho atao tsara kokoa zany tsy maintsy vita tanteraka tena hoe tsisy lavaka ntsony zany ny RN2 mampitohy ny Antananarivo sy Tomasina ny RN7 Antananarivo sy Toliara RN4 Antananarivo sy Mahajanga ny RN34 Antsirabe Miandrovazo Malaimbandy ny RNT3A any Vodiala makany Parafaravola mandalo any Vohitraivo Parapatonga any Andilamena ny RN5A Ambilibe Vohimara Sambava Antala zany ho ataontsika ao anatiny zany vola azontsika any mbola be dia be moa izy ireo fa mety tsy ho voatanisa fa anisan'izany ihany koa ny RN12 zay mandalo amin'ny Manakara sy Vangy Andrano iny ny any Ambohimasoa RN25 mandrapatonga any Mananjary zany zavatra rehetrarehetra zany dia vola azontsika hoentina ampandrosoana an'ny firenena tiako lazaina dia zao miasa zao fitondram-panjakana zao fa zao tena manaiky zay fa misy ny lesika misy ny zavatra tokony ho arenina misy ny zavatra atao tokony apita ny etaetany vahoaka malagasy rehefa miteny ianao tao miora hoe misy fiatraikany amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy hoe mety tsy miatraikany aminao mivatana mety tsy miatraika aty amiko mivatana fa nilazaiko anao ankehitriny be dia be ireo olona tsy manana antom-pivelomana intsony zay izaho mihitsy ny négocian'io tamin'ny banque mondiale hoe inona ny afaka anampiana ny reto olona reto dia nametraka tsika n'ilay hoe tosika famena ankehitriny ane 500 000 familles 2 500 000 personnes no mandray vola isam-bolany amin'ny alalany tosika famena vola avy any amin'ny banque mondiale zany zavatra rehetrarehetra zany tandremy fa tsy zay mitabataba ihany koa manana ny rarina fa be dia be ny vahoaka any ambanivohitra rehetrarehetra any mahazo fanampiana ary rehefa mandeha dia tena miteny mihitsy hoe misaotranao zay monsieur le président fa mba nahazo an'ilay ray alina mba hahafahana tsy mandro fotsy amin'ny alina zany zavatra rehetrarehetra zany no zavatra misy sy ezaka atao ankehitriny be dia be ireo olona misitraka an'izany tosika fameno zany zay ngamany mikasika an'izay resaka zay satria ianao tena hoe misy fiatraikany ve fa tena misy fiatraikany mihitsy amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy mety tsy hoe tafita ny vahoaka malagasy fa manamaivana ny fasahirianana zay iainan'ny vahoaka malagasy ankehitriny miasa zay atao ny fitondram-panjakana amin'izao tsika miteny zao tsy tafiditra ao anatin'izay fanampiana zay ve Andriamatoa Filoha ny fanomezana asa na ho an'ny tanora na ho an'ny sehatra ny anivon'ny tontolo ambanivohitra ohatra ao anatin'izay famatsim-bola zay ao anatin'ny famatsim-bola dia misy ankehitriny satria ny zavatra izahantsika dia hoe mba aleotena ny tanora mba afaka hiasa ny tanora ao anatin'izay dia nametraka tsika ny fanomezana tany ohatra sy fiofanana ho an'ny tanora le projet hoe titre vert mandrapatonga ny 2023 dia misy olona 22 000 eo ny ankizy ahazo an'izany titre vert zany zany hoe fitondrana zany dia manome tany manamboatra trano manao ny asa fanajariana ny tany manome fiofanana manome masom-boly
ary manohana amin'ny fidedavana lalam-barotra zay ny ataontsika PDB ny olona voasarika io ary mahazo an'io zany ankehitriny fa ao anatin'izay ihany ny zavatra apetraka dia ataontsika zany reo tanoreo mba ahoana ny ahafahany mampitombo ny vola sy ny mampiakatra mampisondotra ny farim-piainany dia nanao tetikasa zany tsika ankehitriny nanafatra omby vavy be ronono zay afarany izy io avy any amin'ny race normande Holstein moa ny anaran'le omby vavy be ronono ireo satria ireo zany dia mahazo ronono hatrany amin'ny 3 litatra isan'andro dia efa farany io efa tonga amin'ity farany volana ity ary omby vavy be ronono zay efa mitondra voka no hoentin'eto hozarany io any amin'ny faritra Itasy any amin'ny faritra Vakinakaratra aparitaka manerana ny Madagasikara zany any ny asa ataontsika ankehitriny Miora sy Abraham betsaka any ny asa ataontsika ankehitriny fa tsika moa sendra nyty inona moa izy teo zavatra tena sarotra dia sarotra miaina fotoatsarotra ny firenena ankehitriny fa na zany azany dia tsy kivy fa tsy maintsy mijorontsika ary indrindra manampy ny tanora malagasy mba hiaro amin'ny fiainana mba hoavitra ary indrindra moa zany mba ahafahan'izy ireo manana antom-pivelomana madio sy mba hampiny ny fitondram-panjakana miresaka tanora ihany ianao teo Miora ary ny anisan'ny tsy dianao le hoe le vente en ligne alohan'ny resantsika zao dia niantso mihitsy amin'ny DG ny impôt hoe mba hazavao kely amiko inona marina ny tianareo atongavana amin'ity resaka vente en ligne ity ary nanome toromarika azy hoe monsieur le DG tsika zao dia efa mivoatra ny teknôlôjia zany na ny billet d'avion ary dia amin'ny alalan'ny internet no anaovana réservation ny hôtel efa alala amin'ny internet ka ahoana moa ny anakanana ny tanora zay hivarotra akanjo hivarotra telefôna hivarotra fitaovana maro isan-karazany oferana ka za toromarika nomeko ny DG aleo alalaka aleo ny tanora malagasy hiasa nefa tsisy asa rehefa tsy vidina kanefa misy asa indray ve ny oferana zany zavatra zany dia tsy ekiko mihitsy ka eto dia mitodika amin'ny tanora malagasy rehetrarehetra zay mampiasa ny tambajora serasera hoentina ampalalana ny asan'izy ireo hoentina hivarotana ny akanjo ny finday sy ny zavatra rehetrarehetra afaka manao an'izany nareo ary manoa anareo amin'izany ny tena koa mba ahafahanareo miroborobo amin'ny sehatr'asa zay ataonareo ankehitriny Andriamatoa anisan'ny voaresaka ao teo ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ireo mpiara-miombonantoka ny PTF ny banky iraisam-pirenena ny voaresaka ao teo hoe miova ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny banky iraisam-pirenena manomboka izao mampatsiahy kely fotsiny Andriamatoa Filoha anisan'ny voalazanao tano anatiny ireny fampelezan-kevitra ireny hoe raha mbola hiankina amin'ny banky iraisam-pirenena isika dia tsy androso mihitsy na ao anatina 10 taona na 20 taona na 30 taona Andriamatoa Filoha mahakasika an'izay fifandraisana amin'ny banky iraisam-pirenena izay hatrany raha ny fanazavan'ny teknisianina dia ny voateraka amin'izao fotoana izao dia mandoa 70 ariary isan'andro hatramin'ny 30 taonany amin'ny fandoavana ny trosa nataontsika mpitondra ny fanesy hatramin'izay 30 taona izay mandoa 70 ariary isaky ny ankizy voateraka ao anatin'izay fibabena ny trosa izay ny tiako eviana Andriamatoa Filoha mahakasika ny satria mandalo eny anivo ny anteny miram-pirenena ihany koa ny avy anivon'ny parlemanta mahakasika ny fonds souverain fantatra fa tsy dia mazoto loatra no ilazako anazy anga amin'izay resaka fonds souverain izay ny partenaire technique et financier ho antsika eto Madagasikara ihany koa dia raha nambarako teo dia mibaby an'izay trosa izay ny firenena anisan'ny mampiasa sy manana an'izany hoe fonds souverain izay dia manana ambombava Madagasikara nefa mbola ao anatin'izay firenena mitrosa izay Andriamatoa Filoha afaka hitondranao fanazavana fohy ve mahakasika n'ity fonds souverain ity hoe aiza ny orinasa mpanjakana amatsy an'ilay fonds souverain satria ny orinasa mpanjakana rehetra zao mba tsy ilazanao efa mandady any amin'ny tsy efa ho bankrompotra efa ho fahity ny akamaroany sahirana mety misy ve ny avy any ivelany mety ampiasa vola ao anatin'ity fonds souverain ity iza no hitantana anazy ny ministera ve sa ny banque centrale ary aiza ny mety hoe domaine d'investissement ho ampiasaina amin'ity fonds souverain ity Andriamatoa Filoha
Ny zavatra tsara fantatrao aloha i Abraham Razafy izao fitondrany zao ny akamarony ianao mpanao gazety ngamba ny hitanao tsara ny akamarony ny vola zay azontsika ny akamarony fa tsy izy rehetra dia nizahana ny nandresy lahatra mba natao don avokoa ny USAID zao tamin'ny fanampiana any atsimo $100 millions don natao sini zany tao iavoloha ny banque mondiale talohan'ny ty vaccine ty dia efa nanome ihany koa $200 millions don fahaizana mifampiraharaha zany fa indrindra ny asa rehetrarehetra zay atao dia tsy ry zareo tsony ny tena antsika hoe tiany tsy maintsy ataonareo fa tsika manamaritra hoe retiny ilaina fanampiana retiny ilaina vola zay zany ny zavatra faharoa tiako azava kely zay Abraham Razafy ny faharoa araka ny teneninao teo za resy lahatra manokana ane hoe ny fahaizantsika mifehy ny arenatsika zay ihany no ahafahantsika mampandroso an'ity fireneny ity tsy ankin-dolava amin'ny mpamatsy vola tsy miteny hoe tsy ilaina mpamatsy vola fa ny faniritsika ane ohatra ny fangatantsika fahaleovateny dia mba aleo tena ny firenena malagasy fa tsy ankin-dotsony ary afaka atao zay ny zavatra tiako lazaina aminao roataona stapany ane nitondrako zao Abraham Razafy ny zavatra tiatsika nefa dia ny anatratra amin'ny fahatarana goavana napetraka teto amin'ity fireneny ity ary za tamin'nandray n'ity fireneny ity lavaka be notsitsemana ao anatin'ny fitantanana sy ny zavatra rehetrarehetra tsy mbola misy zavatra betsaka ho azavaintsika amin'ny manara zay ny antony nametrahantsika ny fonds souverain ny fonds souverain io zany dia apetratsika mba tsindramantsika vola intsony any amin'ny firenena hafa fa ny volantsika malagasy any no ampiasaitsika ame ohatra anao azao anao tsika ary anomboka amin'ity taona ity efa nanomboka tsika ny building reo trano fonenana ho an'ny olona ho an'ny fonctionnaire fa ametraka tsika anao any amin'ny building any amin'ny 800 any hoany ny building tokony ho atao any amin'ny 30 000 20 000 30 000 logement eo zany no atomboka amin'ity taona ity mba azo daholo na ny olona tsy miankina ohatra anareo na mipiasa mpanjakana na reo olona zay afaka manana fahefahany vidy mba tsy hanofatrano zao ny fonds souverain zany ankehitriny zany tsika rehefa manao ny tetikasy reny dia ny teti-bolam-panjakana no manao azy nefa tsy rôla ny fanjakana zay fa rehefa amin'ny fonds souverain zany manao an'io dia ny fonds souverain afaka maka ny volantsika ny orinasantsika eto be dia be ny orinasa malagasy manana vola atsofika ao anatin'ny fonds souverain ny fonds souverain manao ny trano zay vola alohanareo tsikelikely rehefa aveo miverina ao amin'ny fonds souverain dia zay le zavatra tiana atao na ny fanaovana lalana azy dia afaka manao lalana ihany koa ao anatin'io fonds souverain io misy fotoana moa mbola anazavantsika bebe kokoa an'izay fa ny tiako lazaina dia makany amin'ny fahaleovatena tsikelikely arabola ny fametrahana n'io fonds souverain io ary io dia zavatra anova tanteraka ny fomba fijery sy ny fomba fiasa tiatsika apetraka eto amin'ny firenena efa adiny roa latsaka fefasady zay resadresaka fanaovana tamin'Andriamatofiloha zay alao maraparana ny fandarana isika raha pitso ny fanadinana baccalauréat alao ararotina ihany koa satria ray aman-dreny eto firenena ianao Andriamatofiloha ia marina tokoa zany miora raha pitso tokoa ny fanadinana baccalauréat ka eto zany dia mitodika manokana aminareo zandry zanaka izay hiatrika ny fanadinana baccalauréat izay manomboka raha pitso araka ny tenen'ny miora teo mampaheranareo tsiraray avy ny tenako izay hiatrika an'izany fanadinana izany ary indrindraindrindra atovy ny ezaka rehetrarehetra dia nitanjona mba ho afampanadinana ary andray anjara amin'ny fiainam-pirenena ireo tanora mavitrika zay nolazaina ary voalaza foana fa ho avy nyty firenena malalantsika ity mialohan'ny teny famaranana Andriamatofiloha alao averina kely aloha ireo fepetra zay noraisina mikasika ny valanaretina Covid-19 niady amin'ny Covid-19 eto Madagasikara nambaran'ny filoha teo fa mitoetra aloha ny mbola mitoetra trano ny amehana ara-pahasalamana fa miverina tanteraka amin'ny fiainana andavanandro ny rehetra foana zany ny couvre-feu afaka manao fampisehoana kalamanjana ireo mpanakanto rehetra manerana ny nosy fa raha ao anaty efitrano mihidy kosa dia tsy mbola mihoatra ny 700 mbola
tsy afaka misokatra aloha ny boîte de nuit araky ny nambara teo mikasika ny sistany dia isy vol de rapatriement efatra omanina miainga avy any Paris tonga eto Antananarivo dia ny 2 aogositra ny 7 aogositra ny 12 septambra sy ny 7 septambra fanambara kosa fa ireo olona mody dia tsy afaka miverina mivoaka itsony ny tanindrazana ary mila misoratra anarana ao anivon'ny ministerana rahambahiny na ireo maso ivoan'ny Madagasikara any ivelany any. Eny ary Andriamatoa Filoha ny teny famaranana ao amin'izao fandaharana izao. Ya, ny teny famaranana dia tiako tsapany vahoaka malagasy iray manontolo fa mandalo fotoana tena sarotra tokoa isika ankehitriny ary ny voka-dratsy nateraky ny Covid-19 dia mafy na ara économique zany na ara sosialy na tsy eto Madagasikara ihany fa maneran-tany manerana an'izao tontolo izao mihitsy. Na zany aza nefa dia tsy maintsy miatrika isika, tsy maintsy miroso ary za dia mampanantena ary milaza amin'ny vahoaka malagasy fa anao ny ezaka rehetra mba anarenana ny toe-karena sy anatsarana ny fiainan'ny malagasy ary indrindra ampandroso ny firenena. Koa manetana antsika rehetrarehetra malagasy sy ankanavaka ny tenako mba tsy ho voasariky ny fifampizarazarana mba sy ny fanakorotanana ihany koa sy izay tetika rehetra efa napetraka teto hatramin'izay ka vao maika mampiletika an'ity firenena ity tsy manana tombotsoa ny siny korotana intsony isika, tsy manana tombotsoa amin'izany na iza fa dia ny zavatra tokony mapetraka dia mifiraisakina, mifiraisa-tsaina ary za dia mametraka hatrany fa vonona hiara-iasa amin'ireo olona tsara sitrapo, vonona hiara-iasa ary manomboka zao dia apetratsika mazava ireo toerana ilaina tompon'andraikitra ambony rehetrarehetra mba tsy siny nikitranatrano intsony. Mila miara mientana antsika rehetrarehetra, mila miray fo, mila miray saina ary mila miara mandroso mba hanavitra an'ity firenena malalatsika ity. Matoky ny folo alin-dahy sy ny fahendren'ny vahoaka malagasy ny tenako amin'ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena sy ny tombotsoa iombonana eto amin'ny firenena. Araky ny teny izay fanaoko hatramin'izay masina loatra ity tanindrazantsika ity ary tsy maintsy tafita i Madagasikara. Mankasitraka anao Andriamatoa Filoha, mankasitraka ihany koa Abraham Razafy tamin'ity alina ity isaorana ihany koa ireo teknisianina rehetra ao ambadika ao izay napita mivantana taminao ity fandaharana ny ainga avy ety amin'ny lapam-panjakana tety Ambotsotrohatra ity fa ny teny isaorana dia ianao tany atokantrano tany nanaraka izao fandaharana izao hatramin'ny farany sa mihatsara tompoko lasy tompoko vavy. Araky nefa ny atsidika tany amin'ny mpiandohana dia Andriamatoa Lantoratsida mpamakafaka ny raharaham-pirenena ny vahiny fampahalalam-baovao ary ara-mamintina an'izay tafa niarahana tamin'ny filohan'ny repoblika mahakasika ny fivoarany raharaham-pirenena sy ny fepetra enti-miady ny Covid-19 ao anatin'ny 12 andro manaraka androany miarabanao ary hanomboantsika azy angamba ny tonga dia ny mahakasika ny raharaha Apollo 21 mbola betsaka ny miahany fisian'ity fikasana ifofony ain'ny filohan'ny repoblika ity atreto na izany na tsy izany mavesatra ary nambarany filohan'ny repoblika teo fa mivoatra haingana ny raharaha atreto inona ny azo amin'ity nanan'izay resadresaka nentin'ny filohan'ny repoblika zay. Ya, mirabanao iva dia miraba ihany koa ny mpanaraka antsika amin'ity alinala ity. Ie, anisan'ny nandaniana fotoana somary lavalava ny mikasika n'ity resaka hoe Apollo 21 ny fanonganam-panjakana ity ny zavatra tsapa aloha zany vao eo ampampidirana ny resaka ny filoha dia mampiditra ny antsoina hoe ngamba hoe fisaorana an'Andriamanitra ao anatin'ilay raharaha miverina kely izay resam-pinoana izay rehefa ary amin'ilay ady amin'ny Covid-19 ary sy ny resaka vaksiny ary zavatra ataoko hoe mety ho kely zany ho an'ny mpijery fa
zava-dehibe ihany zay amin'ny lafiny hoe a tsapa tamin'ilay fomba freisanteur zay ataoko hoe fanapozina ihany kanefa nitsapa kokoa ny alalin'lay tahotra sy le fanahina sy ny atao hoe condamnation le fikasana anonga-panjakana teo zany hita le izy amin'le ohatra samihafa zaraisin'ny filoham-pirenena zay veriko hoe somary hono zany mahery mihitsy a raha famandrahihana izy ny cas André Debus, ry Moïse sy ry Goïta Tchad, Haïti, Mali dia veriko hoe zavatra anankiray hoentiny zany namporofonany mahasarotra ny toetra raha io zany. Raha hitako hoe fanambarana anankiray hitako hoe lehibe teo a raha ny fahitany filoham-pirenena azy a dia noho ny fiarovany ny tombotsoam-pirenena ny fiarovana ny tany ozy izy no mahatonga an'io ary zay angamba no nahatonga le resaka lasa tary amin'ny resaka tsy miroro sy ny karazany satria arak'izay efa fantatsika moa zany voalaza teo raha teo a dia anisany voakasikasika atao amin'io satria nisy fotoana nangatahana famatsim-bola ny tany amin'ny Tsimororo dia teo moa natonga le resaka tany zany ka amin'izay lafin'izay a dia hita tokoa fa ireo fifandraisana zavatra anankiroa satria nanokana fotoana amin'izay ny filoham-pirenena ny resaka Tsimororo ny resaka KMM ny resaka Ambatovy hoe mety misy ifandraisana amin'ireo zavatra reo ve a izany a ity zavatra ity zay ny anankiray dia ny faharoa dia hoe misy atsipitsipirian-javatra ihany angamba ny tsara ho fantatra ihany tao anatin'ilay izy satria rehefa nyresaka ohatra hoe manahoana ny misy fifandraisany amin'ny mpanohatra ve sy ny sisa tsy nilaza ny filoham-pirenena zany tonga dia mbola tsy fantatra zany mbola etsetratsetra zany manahoana ny hoe iza sy ny iza tandrana be ny filoham-pirenena tsy nanonona anaran'olona mihitsy fa ny mpanao gazety no nanona anarana teo ahoana ny idiran'ny arseveka ao anatin'le raharaha mbola tsy fantatra koa zay satria miahiahy fotsiny no mipetraka zany fa somary tsikaritro teo zany dia hoe tafaresaka rehefa ny papa zany nandefa iraka dia niteny hoe tsy izay koa dia manameloka nio zavatra io fa tao anatin'le resaka koa ohatra tafiditra kely vao resaka taony hoe premier ministre Ntsay satria nilaza ny filoham-pirenena nambarako tamin-drareo fa za dia matoka ny premier ministre Ntsay misy dikany daholo zany any amin'ny lafiny politika satria tony zavatra teo moa zany dia misy ifandraisana amin'izay resaka zay zany. Isan'ny tsy voatanisanao no mety hoe resaka fifandraisany Madagasikara amin'ny la Frantsa vao resaka tao ihany koa satria eo ny raharaha diplomatika amin'ny fitakiana ireo nosy malagasy aty amin'ny ranomasimbe indiana mety manahoana ihany koa ny fitiny faneho-kevitra nataon'ny filoha mahakasika an'izay. Ny filoha aloha tamin'ity zavatra anankiray reto tsy nanondro an'izay tsy niresaka an'izay mihitsy izy ary rehefa diniako aza le resaka dia tsy dia tena hoe resaka afa-tsy ny hoe angambany hoe mercenaire frantsay le izy mpikaramanady frantsay zay ihany voatonona tao ny ohatra ny raisin'ny filoha nanonona izy ny an'ny Macron tamin'le resaka hoe famelahana nanonona izy an'ny Le Pen dia netiny fotsiny ny lazana fa hoe tokony tsisy tsy faly amin'ny tokony miara manameloka an'io daholo zany rehetra ohatrany hoe fa nalahelo kely angamba ny filoha hoe nisy sokajin'olona tsy nanameloka le izy noho le voalazantsika teo dia voalaza teo zany zay hoe misy milaza fa sarinady sy ny sisa ny zavatra iny ka netiny fotsiny zay nanomezana ohatra zany hoe tokony mba niaraka isika nanameloka an'iny satria Le Pen aza atao hoe tena manohatra be Macron kanefa dia ny condamné na nanameloka an'le famelahana tehamaina ny inga Macron zany filoha Macron zay ihany ny ohatra ny raisany. Dia ny faharoa le resaka hoe satria le izy mpikaramanady zay efa nandeha nanao fikaramanady taty Afrika zay ihany fa tsy dia tena nyresaka an'io zany izy fa ny zavatra raha ataoko hoe amin'le fiteny mahazatra hoe cause à effet zany le izy dia ny fiarovana ny tany dia misy ifandraisany amin'reto le tombotsoa samihafa zay mety voakitikitika reto zany. Tohizantsika ao anatin'izay raharaham-pirenena sy ny mahakasika ny politika izay ihany ny famitinana ny tafa nataon'ny filohan'ny repoblika teo isan'ny songadina ihany koa ny resaka remaniement na ny fanovana ny mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta na nilaza mazava aza ny filoha teo fa tsy mbola manana heritreritra ny mety hikitika ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta ny tenany isan'ny isy ny tantaratra tao anatin'ny faneho-kevitra ny mety isiny fikitiana nireo mpikambana vitsivitsy mandrafitra ny gouvernement ireo ministra moa zany zay isany voaresaka tao manahoana ny mety azo amin'ny tinana an'izay.
zay le izy voalazako teo rehefa dineko tsara zany nanomboka ny resaka taria amindry izy telo am'rahalahy iraky ny veka taria oaran'ny filoha ohatran'ny mpanao bola anankiray le ekipa misy tsy mahomby ao anatin'ny ekipa ile fanaovana ohatra amina resaka football io ohatra ny raisiny mihitsy nandritra le fotoana rehetrarehetra ary ambany ary mbola misy hoe ny état arbitre amina football sy ny sisa tsy zay loatra ny tiako antokavana fa ny hoe ny zavatra anankiray zany aloha dia mipetraka ny fampitokisana eo amin'ny prime ministre sy ny filoham-pirenena fa ny tena izy hoe tsy dia tena mbola nanana olana loatra fa aty amin'ny ministra izay fanambarany teo raha ny fahazoko azy ohatrany hoe ho amin'ny herinandro-bony tsika miresaka ozy izy dia tsy maintsy hisy ny fanoloana mpikamana sasatsasany eo amin'ny gouvernement satria nisy tsy nahafa-po zany le performance zany ary noariny tamin'le hoe nively rano dia tsy vita le zavatra rehefa nyresaka tariam-bambany tariny ny resaka sosialim-bahoaka dia hita taratra ihany zay zavatra zay koa hoe mikakaiky ny olona satria tsy voara-maso tsara le izy misy olona tao na ministra na reo tompona andraikitra isa-paritra na sy ny sisa zay tsy nandray ny andraikiny dia dika zany farafaratsiny eo amin'ny telo sy efatra eo angamba farafaratsiny zay raha izay zavatra rehetra voalazan'izay dia mety voakasika izay fanaovan'ny gouvernement zay za mieritreritra fa anisany koa ane satria hitantsika zany eny amin'ny tambajotra serasera hitantsika any amin'ny anina any hoe misy ministra ohatran'izao tsy mamely mihitsy sisa everika mety manao an'izay fantanjalanjana raitra zay amin'ny filoham-pirenena akoatran'izay fandrefesana manokana zay ataony zany na izany aty zany misy ihany ny vahaolana natsidiky ny filohan'ny repoblika teo azo ifehezana aingana ny tividanga ny vidim-piainan'ity tsara ihany angamba averena nampatsiahivina mba ho ian'ity fa ny amin'ireo tompony andraikitra isatsokajany avy hatrany ny vahaolana zany aroson'ny filoham-pirenena aloha dia miaingy amin'izay fahitany ny fanazavana ny fikara le vidin'entana eo moa zany misy zavatra sasatsasany ho ana manokana tsy dia tena azoko tsara satria zavatra anankitelo ny voalaza teo anisany anankiray ny eo amin'ny raisam-pirenena miakatra ny fitaterana ny vidin'ny fitaterana zany ny anankiray le voalazany teo zay tovitovy tamin'ny izay voalazan'ny ministra sasatsasany voakasika androany tamin'ny vaovao androany dia ireo le lazaina amin'ny fiteniny zareo économiste hoe spéculation misy manao fanararotana zany ao anatin'le izy ary rehefa misy zay zavatra zay dia misy ministra zany tsy mandray tompony andraikitra tsy mandray andraikitra dia lizy lo voalazany teo misy ministra misy ohatran'izao ka ao anatin'izany rehetrarehetra zany ve mieritreritra fa anisany mety ho fandraisana andraikitra ataony ny mety fampidinika na mety ho an'olo ihany keo anatin'le fanaovana gouvernement izy zany anankiray fa ny faharoa izay veriko fa ilana fahasahiana be satria hatramin'ny taona 90 nakaty zany zay nanaovantsika ny safidianantsika ny lalan'ny fahalalahana eo amin'ny lafin'ny toe-karena libéralisme zany dia tsy dia tena afaka mifehy ny vidin-javatra ny fanjakana tokony hoe lalàna ny tolotra sy ny tinazy zany noho ny amin'ny covid nefa mety ho afaka ihany izy fa sankilana fahasahiana be mihitsy le hoe raha maso le vidin'entana midika efa zany fa isy fitenenany mihitsy ataovy ohatr'izao ny vidiny ihany ataovy ohatr'izao manahirana be zao amin'ny lafiny anankiray ary raha tsaroantsika dia somary efa natao ihany zay zavatra zay tamin'ny herintaona na tamin'ny roa taona manahoana ny vokatry le izy fa na izanona zany raha tsy afaka hijery fotsiny ny fanjakana zay no ataoko hoe ilana fahasahiana zany io ny faharoa raha ny fitenin'ny filoha teo zany raha sanatra io izy ka tsy mety io dia aloha mihitsy ny fanjakana no anafatra iny koa mbola zavatra anankiray koa iny satria ny filozofian'ny libéralisme sy ny anina izany dia nationalisation sy centralisation économique dia ilana fahasahiana be mihitsiny zany eny maro aloha ny fandraisana andraikitra azo atao amin'izao covid-19 zao satria manana amin'ilay fiteny frantsay marge de manœuvre ny politika mpanjakana zany no ny ameana ho hitantsika eo zany zay zavatra zay fa zay zany no vahaolana aroson'ny filoham-pirenena tsy maninona manafatra ny vatana ny fanjakana tohatra ny efa manana le iny ty le orinasa mpanjakana zay mpanafatra entana efa misy an'izay ka nisy moa hoe ny antso ny mpiatsehatra rehetrarehetra amin'ny herinandro tena aina fa isy vokatra ivao koa satria le izy koa tsy maintsy fifampirarary na inona aloha zany na inona
dia tsy maintsy isy foana ny fifampirarahana eo amin'ny tsy miakina sy ny fanjakana ary le dinika zay everina fa ho ataon'ny filoham-pirenena mihitsy zany amin'ny herinandro dia ny antenaitsika dia hiteraka fandraisana fepetra zay mamety ny tsiraray avy amin'le fitentsika malagasy hoe tsy abotry ny reniny tsy abotry ny zanany nefa koa tsy ampahiny reniny. Isan'ny nisongadina teo ihany koa ny mahakasika ny fanohizana an'ireo fotodrafitrasa maro teo ihany koa ny fikojana an'ireo lalam-pirenena toy ny lalam-pirenena faharoa zay voaresaka teo fa isan'ny potika amin'izao fotoana inona ny isan'ny teboka nisongadina tao anatin'ny fanambarana sy ny tafanentin'ny filohan'ny repoblika teo. Fevera koa sy misy atao hoe amehana ihany koa aloha izy io satria efa miakatra loatra ny feo ary matetika moa zany tsika raha somary iverena koa le fandarana matetika rehefa ny filoham-pirenena no ny invité eo amin'ity raharaha tato anatin'ny Covid ity dia misy zavatra manokana indray zay ho annonseny fa rehefa prime ministre dia zavatra ohatran'izao ka misy an'izay fahatsapana zay raha ny zavatra voalazako teo misy fahatsapana fahasahirana lalàna teraka ny faratsiny le lalàna rehetra manerana ny Madagasikara. Etsy andaniny toa efa misy hoenty-manana vitsivitsy ihany efa azo tahaka an'le nomeny Banque mondiale zay hoe tsy iverenantsika zany iny eo anatin'ny anankiray dia everiko fa raha ny voalazan'ny filoham-pirenena teo dia manjary ho ataony lahara-pahamehana io ary everiko fa tsy hanatsafidy ihany izy ny amin'izay zavatra zay satria anahirana dia anahirana tokoa io amin'le fikaran'ny vidin'entana zany. Na isan'ny nazava zany faneho-kevitry ny filohan'ny repoblika teo fa efa resitsika tsikelikely efa miandalana zany ny fandresentsika ny valinaretina Covid-19 mbola mipetraka ihany mbola maromaro ny fipetrana mipetraka hoety miatrika n'ity valinaretina ity indrindra ny variant delta zay mbola miodiody zay mbola isan'ny ireo firenena tandrindroza ihany sika na dia hoe tsy tafiditra ao anatin'ireo firenena 5.30 amin'izao efa voakasika araka nambarany filohan'ny repoblika teo inona avy ireo karazana fepetra tena nisongadina ho an'ny Madagasikara. Hita taratra tokoa aloha zay amin'ny resaka ny filoha ny fahafapo zany amin'ny fahombiazana zay mety hoe fepetra niraisina hatreto io moa anjarany rehetrarehetra mitsara an'izay sy ny fiainan'izay fa ny filoha manokana dia nahita fa anisan'ny nahomby zany tsika ary nisy ny fampitahana teo tamin'ny firenena anjatony maro manerana n'izao tontolo izao zany. Hita taratra koa zay eo anatin'le fanapahan-kevitra niraisina zay tsy ho tanysaintsika fa anisany angambany hoe fanafoanana ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina anisany angambany amin'ny hoe satria misy sehatra ara-toekarena ihany koa anankiray anisan'ny matanjaka amin'ny lafiny ara-toekarena kanefa ny koa amin'ny lafiny hoe fiainan'ny mponina zany filana ho amin'ny olona tao anatin'izay rehetrarehetra zay ny hoe fialam-boly angamba dia ny fisokafana io ka ny fahasahiana manokatra fivoriana lehibe ohatran'izany zay inoako fa mety eo zany ny atsonjom-besin'ny karazany eo sy ny sport dia veriko fa mariky ny faharesen-dahatra ilay filoham-pirenena fa anisan'ny efa mandresy tsika lohatreto zany ao anaty tsy hoe mandresy tanteraka zany fa hoe makany amin'ny mizotrany amin'ny tsara engany mba ho tena voatazontsika io anjara toerana io mazava ho azy moa fa raha tany ity sanatria mivavaka afaka 5-10 andro ka isy ny fiaratsiany toetra raha dia tsy maintsy iverina ny fanapahan-keviny ny filoha fa ny tiako ambara fotsiny zany dia hoe fambara anankiray io ilazana fa manam-pirofo n'ilay fahafapo amin'ny politika samihafa dia ny anankiray moa zany tsy azo ditsita satria tafiditra ao anatin'ny politika vaccinale somary atao hoe teto angamba vao tena nahita mazava indray taoriana n'le nilazan'ny filoham-pirenena tamin'izany fotoanandro zany resaka sevoasan sisany ny fomba fijeriny le vaksiny hoe tsy nanao vaksiny ny filoham-pirenena kanefa kosa mamela ny rehetra alalaka zay zany zavatra hitako hoe tsara ho marihana zany amin'ity ataontsika fa makafakana tsotra antsika ty malalaka mena fahalalana ny olona rehetrarehetra arak'izay ary sokajian'ny filoham-pirenena ohatra ny araka izay finoana ohatra ny finoana io izy izy rehefa ohatra CVO mety aminao dia izay mety aminao eo zany le lazaiko hoe le kolotsaina manome fahalalana ao anatin'le izy dia tsy azo ho ditsita koa le safidin'le vaksiny
dia le Johnson & Johnson zany vaccine io ampiasaitsika official zany zay zavatra zay. Nisy fotoantsika tany amin'ny 5 andro mialoha angambany mbola ohatrany somary tsy nahavaly an'izay le intervention tamin'iny, fa tamin'ity zany dia mazava fa io no vidintsika fantatsika fa ny zareo Amerikana mpamokatra n'io zavatra io dia mety midika zavatra be zany ao anatin'ny tontolo ara-politika sy ny tontolo ara-diplomatika moa fa dia zay zany aloha no zava-misy voalaza teo. Fanampin'izay ngamba natsidiky ny filohan'ny republika teo fa isany vol de rapatriement miisa 4 hoy izy izay vol le simple ihany izy ireo, zany hoe miainga avy any Paris makaty Madagasikara ihany fa tsy tatitra olona indray hiverina hiazo any Paris moa zany. Isan'ny songadina ihany koa fa 500 isan-jato malagasy no ezahana hovitaina vaksiny ao anatin'le misy le vola 100 millions de dollars izay avy amin'ny ireo mpamatsy vola moa zany amin'ny PDF, fa no isan'ny alohany efa ifaranany amaranana ny resadresaka eto angamba dia tsara ihany koa asongadina ny makasika ny fiovan'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny banky iraisam-pirenena izay isan'ny nisongadina tamin'ity dinika niarahana tamin'ny filohan'ny republika teo ity. Manahoana avy ny isan'ny teboka nisongadina raha ny voarainao nandritra nyty tafandroan'ity. Ya, le fiaraha-miasa amin'ny zareo Banque mondiale moa iny koa ane mifandraika amin'ny ataoko hoe ny zava-misy maneran-tany. Ny zava-misy maneran-tany izay nanova tanteraka ny approche de développement mihitsy ane no efa voapetraka koa nampametra-panontaniana ny maro. Firy taona ny Banque mondiale no nanampy ny olona dia maninona mbola tsy tafavoaka foana, dia iny zany izy valiny iny hoe rehefa hitanao zay fomba ifandraisana amin'izareo dia azo atao ny mahazo fanampiana sy ny sisa zany ao anatin'ilay izy raisin'ny filoham-pirenena ho fandraisana ilay hoe afaka ianao ny fandraraha tamin-zareo dia maro amin'ireo famatsim-bola izay azo no famatsim-bola atao hoe mena fotsiny, tsy averina moa zany dikan'izay. Zay ny anankiray. Rehefa mandeha teo le resaka efa betsaka zany misitraka an'ireo zavatra voalaza ireo nitosika fameno sy ny sisa dia nakasitrahana. Fa rehefa nandeha teo le resaka dia le fanontaniana faraparany teo no mbola atsapana fa mitazona ny tenin'ny filoham-pirenena no hoe tsy afaka niarentsika ny tena afaka tafitantsika. Eo zany mila ataoko hoe voamariko kely zay fahasamihafana zay fa bon ny mahasosioloako moa dia zay ny mahaliana ny tena le zavatra hoe zavatra kely madindinika kanefa ny hitataratra ao anatin'ilay lazaina amin'ny teny frantsay discours zay zany ka ataoko hoe ireo zavatra anankiroa ireo no tena mila jerevana. Zava-dehibe ho antsika ny nahazo ny fanampiana vaksiny lafo dia lafo ireo vaksiny ireo maneran-tany mikaikaiky mihitsy, misy tsy sy fandroritana le izy dia veriko fa manampy n'izay olona izay ampiasa ny vaksiny io zavatra io tahaka an'izany ihany koa satria voalaza amin'ny filoham-pirenena le voalazantsika teo le hoe misy apahany amin'io vola io ho an'ny nynty izy teo ny fanarenana ny lalana. Zava-dehibe zany satria raha antsika mahita ny faratsiany lalana manerana ny Madagasikara amin'izao fotoan'izao misy efa lisitra moa teo atao hoe mahavelom-bolo zany fa dia araka le fitenin'ny Abrahama namana teo hoe avelao aloha roviana le izy no atao dia hita eo ka amin'ny herinandro ka manjany mety hanana calendrier somary mazavazava kokoa amin'ny zavatra io ny filoham-pirenena. Na izany na tsy izany mbola ao anatin'ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 sika eto Madagasikara amin'izao fotoana inona ny karazana hafatra na hoe misy teny fohy atsipinao mialohan'ny isa raha antsika eto. Za dia mbola mitazona ny fanentanana foana ihany ny Covid dia misy. Ny zavatra fa mety azo adikevitra zany azo isalasalana fa ny Covid dia misy ka na dia eo aza ny atsotsika hoe fahafapo samihafa na dia eo aza ny satria zany raha mandeha tsara io andeha daholo ny spectacle en plein air sy ny rehetrarehetra dia tsy manala mihitsy akory zany ny hoe tokony hitandrana foana antsika amin'ny fahasalamana. Efa fantatsika fa miainga amin'ny rivotra sy ny karazany ny Covid, ny loton'ny tanana sy ny sisa ao anatin'ilay izy ka tokony hitandrana foana ihany tsirairay avy zany amin'ny fahasalamana na inona hoe fivoahan'ny zavatra eo satria na inona moa ezaka ataon'ny fanjakana koa ange misy andraikitra ihany raisin'ny tsirairay eo anatin'ny fitandremana samihafa.
azo lazainy ho feny dia feny ny fanazavana mahakasika izay famitinana ny tafana ataon'ny filohan'ny repoblika nentinao izay Andriamatoa Lantoratsida maro ihany koa ny fomba fijery mahakasika ny fahitanao ny fivoarany raharaham-pirenena sy ny toetra ara-politika sy ny maro hafa eto Madagasikara amin'izao fotoana ankasitrany ianao ny vahiny tato anatiny fampahalalam-baovao taorianan'izay tafana ataon'ny filohan'ny repoblika izay moa zany ankasitrahana torak'izay ihany koa ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.